Ani
Zany hoe raha ny tena marina efa dimy amby telopolo taona lasa misy nitazako eto izao a dia ny mpampianatra i Dara Jonera reny no niarakaraka taminay tamin'izany fotoana izany a ary everiko fa zava-dehibe loatra ny azontsika miona amin'ity andro androany ity. Androany dia toky eto aminareo intsika hoe iresaka ny mahakasika ny fisandratana. Efa nieritreritra zaho hoe efa tokony tany am-boalohany dia ianareo no nizarako an'izany. Nefa ny detailage aminareo fa efa nisy tao aminareo mpianatra. Tamin'ny mpampianatra no efa niaraka taminay nandinika momba an'io fisandratana io. Satria dia tsy terateraka ho azy zany hoe fisandratana izany fa teraka tao anatin'ny zavatra nisy, tao anatin'ny tantara, tao anatin'ny ainako, tao anatin'izay telo taona. Satria telo taona taoriana no nanomboka nanoratra ny fisandratana io ary dia niainga tamin'ny zava-misy zany a io resaka fisandratana io. Maninona no miresaka hoe fisandratana isika? Miresaka hoe fisandratana isika satria zany teny zany no heveriko fa malaza zay tena tiana ambara. Fisandratana zany hoe misandratra, miakatra, mivelatra. Zany dikany hoe fisandratana ary mampiseho azy io sary zay tazanareo eto io tahaka ny hazo, tahaka ny vo zay manomboka mitsiry dia mitombo, dia mitombo, dia mivelatra, dia mamony, dia miteraka vokatra. Zany hoe fisandratana, zany hoe misy fitombona, misy fisokafana, misy fivelarana, misy fiatsarana. Zany hoe fisandratana. Ary matetika raha miresaka fisandratana isika malagasy dia hoe misandratra andro, misandratra amin'ny masoandro. Zany hoe mivelatra ny taratry ny masoandro zany a raha miresaka an'izany hoe fisandratana izany isika. Araka ny teniko teo dia ohatra hoe efa niainga amin'ny zavatra misy isika, mandinika ny zavatra misy isika. Ary ianareo mpianatra, mitompikaritra ianareo orindrinao, mahafantatra tsara hoe rehefa anao fikaroana zany dia manadiady, mandinika, mamantatra, midina any fotony, an'le hoe terrain mihitsy ianareo zany a mahafantatra hoe inona ny zava-misy any a ary ahoana no tokony hitondrana ny fomba ampandrosoana an'ity firenena ity satria filoham-pirenena no nanao azy a dia hitondrana fampandrosoana ny firenena zany, zany hoe fisandratana izany. Maninona no teny hoe fisandratana no nampiasaiko? Satria ao anatin'ny fisandratana io a dia misy teny anankiroa amin'ny teny frantsay. Androany a mety hampiasa kely teny frantsay voambolana vitsivitsy ho anareo satria heveriko fa mety malaza zavatra misimisy koa aminareo ilay izy. Ao anatin'io teny hoe fisandratana io a dia misy teny frantsay anankiroa izay tena mazava be. Ny voalohany a dia ilay antsoina hoe émergence. Zany hoe raha iresaka momba ny lafiny ara-toekarena, raha iresaka lafiny fampandrosoana, raha iresaka lafiny ara-bola dia afaka miresaka tsika le hoe émergence. Fa le lafi ny faharoa ao anatin'izay le hoe fisandratana izay koa dia le hoe renaissance. Zay renaissance zany hoe miresaka toetsaina, miresaka fomba fanao, miresaka toetra, miresaka fanaovana asa, miresaka fomba fijery. Zany hoe renaissance. Ary everiko fa rehefa nisafidy an'io voambolana io ary nanoratra an'io fisandratana io a dia resy lahatra fa le renaissance no tena fototra hitondrantsika makany amin'ny émergence. Ilaina manova toetsaina, ilaina manova fomba fiasa. Ary izay mahafinaritra indrindra miresaka aminareo satria ao anatin'izao toeram-panofanana ambony momba ny fitantanana izao a dia miresaka foana isika entrepreneuria, miresaka foana isika ahoana no toetra entina manatanteraka asa. Raha ohatra ianareo zao hoe andeha amin'izany lalany hoe expertise comptable zany ohatra dia anisan'ny zavatra ianarana anatin'izany hoe inona ny code d'etika, code de déontologie, zany hoe fomba fanaovana amin'ny asa, le toetra ilaina, ny toetsaina ilaina eo amin'ny fanaovana asa. Zany zany a dia anisan'ny tena zavatra lehibe indrindra.
Zay mahatonga miresaka hoe tsaro sarana amin'ny émergence ny renaissance eto amin'ny firenetsika. Rehefa mampianatra tsy misotro rano fa eto moa izany a betsaka ny kabary izay ataoko fivoriana izay ataoko dia ilaina ihany indraindray a manamandimando a ny tenda ka raha resaka izany hoe fisandratana dia te ilaza aminareo a fa izay ny zavatra ilaina fantaniana izay mipetraka izany dia hoe ndry fa maninona no miresaka fisandratana ndray matora jaonary mampianina dia tsotra ny valina jereo ny tantara fa rehefa mijery ny tantara ny firenentsika tsy nisandratra ny firenentsika tsy nisandratra ny firenentsika na eo amin'ny ara-toekarena na eo amin'ny ara-bola andritran'izay 50 taona tsy maintsy mijery ao anatin'izay resaka 50 taona mahery izay tsika taorianany fahaleovantena afaka mbola miakatra alohan'izay ianareo fa ny tao anatin'izay ataoko hoe 8-50 taona 5-50 taona izay ny verenako eo amin'ny tantara dia ho izao hoe tsy nisandratra ny firenentsika ary izay mahatonga mivoy isan'andro isan'andro hoe tsy maintsy mametraka fomba fijery isika satria nahoana satria ny hafa ny sandratra isika nidina foana tao anatin'izay raha ijerintsika zao eto amin'ny tarehimarika hoe inona ny zavatra nisy andray ohatra anaky telo aeto dia ny fampitahana any Madagasikara amin'ny Rwanda sy ny Botswana tamin'ny taona 1970 dia zao ny tarehimarika izay misy ny Madagasikara zany a dia io maintsomaintso tsika ny farany ambony eto $716 ny PIB produit intérieur brut par habitant dia ny manaraka azy eo a dia araka ny hitantsika azy eo a Botswana tamin'izany fotoana izany 390 ary i Rwanda 330 fantatsika tsara fa Botswana zany dia firenena kely Rwanda zany dia nandalo fitsapana maimay teo amin'ny sehatry ny fiarahamonina satria dia nisy ady an-trano nisy famonoan'olona natsiravina tany amin'izany Rwanda zany tamin'ny taona 2017 a dia izao rehefa jerena hoe 50 taona teo aoriana aiza ny misy andreo firenenireo dia aiza ny misy atsika dia jereo a i Rwanda dia tafakatra 270 330 izy a niakatra 672 fois 2 eo eo zany ho anareo mahay tarehimarika ary rehefa jerena indray zany a i Botswana dia 390 izy a dia niakatra 6610 zany hoe efa tena niakatra any amin'ny andeha ataontsika hoe rafitinina any amin'ny avo 20 eny ny Botswana ary rehefa jereny Madagasikara dia izao tonga amin'ny teninareo tanora hoe migrisagrisa dia lasa 416 tsika zany a amin'ny 50 taona taty aoriana mampametraka fantaniana le izy hoe famaninina iza ny tompony andraikitra dia eo moa zany dia miteny hoe ny mpitondra ny tompony andraikitra dia ny fanontaniana apetraky ny rehetra dia hoe fa le vahoaka koa ve dia nangina ary na tsy nangina ary ny vahoaka inona ny anjara izay nentin'izany vahoaka izany a eo amin'ny fampandrosoana ny firenena na eo amin'ilay antsoina hoe interpellation hoe ny fitenenana tamin'ny mpitondra hoe fa maninona izay no ohatran'izao aiza ity Madagasikara le lazaina foana hoe Madagasikara dia tany manan-karena ananantsika daholo ny arena rehetra ambonin'ny tany ambanin'ny tany ny olombelona any ambanin'ny ranomasina ananantsika daholo zany rehetrarehetra zany ary anisan'ny tany izay miavaka eran'izao tontolo izao Madagasikara amin'izany arena izany nefa dia izao a nidina isika ny antony dia tsotra fotsiny io no nameny ny fiainantsika krizy niakatra dia nidina ny eo amin'ny ara-toekarena vao mba miakatra kely dia midaraboka vao mba miakatra kely dia midaraboka tsy mahagaga rehefa jerena amin'ny akapobeny le maripandrefesana le izy ery aminareo a dia izao ohatrany nandroso miemotra isika ary ny tena marina ara rehefa jerena ao anatin'izay sehatry ny 50 taona izay a dia niemotra ny firenentsika ary izany natongahako ny teny foana nanaitra ny toetsaina eto Madagasikara ny teny tamin'ny tanora teny tamin'ny vehivavy teny tamin'ny mpanao politika indrindrindra hoe ampy izay
mila mifoy anareo, mila miezaka anareo, mila mijoro anareo, mila mamaly anareo. Miteny hoe tsy avelana intsony ny firenenay hidina tahaka izao fa maninona ny firenena rehetra no miakatra fa maninona Madagasikara no nidina. Inona ny tsy ampy tao anatin'ilay izy dia izao io le teny hoe le fitiavatena nanjaka teo amin'ny firenentsika. Tsy ampy, tsy ampy ilay antsoina hoe fitiavana ny tandrazana. Ahodina kely ilay izy. Tsy ampy ilay fitiavana tandrazana. Tsy ampy ilay fitiavana ilay tandrazana. Anika ny zavatra misy rehefa jerena ilay izy ary io moa no ataoko amin'ny teny gasy ilay izy dia hoe le ambopo iombonana no tsy ampy eo amin'ny firenena. Ilain'izay, ilain'izay ambopo iombonana izay, ilaina ilay kolontsain'ny fisandratana. Ampo iombonana na dikako hoe ambition collective ary ny kolontsain'ny fisandratana culture de l'émergence. Mila manana an'izay nareo, mila mitombo ao anatin'izay nareo, mila miaina ao anatin'izay nareo, mila miaina ao anatin'izay ny vahoaka malagasy raha tsy izany tsy ho tonga any amin'ilay faratampony. Io ilay hoe pyramide de l'émergence io. Inona ny zavatra tratrarina ao anatin'ny hoe pyramide de l'émergence iray ambony ary dia ilay tombontsoa iraisana sy voazara, prospérité partagée. Fa inona ny atongavana ao anatin'io prospérité partagée io? Dia misy ilay toetsaina izay fanteneniko teo fa izao misy fototra ihany koa izay ingana ao anatin'ilay izy ao ny développement secteur privé izay tsy azavakeo amintsika satria efa isan'andro dia mamerina foana fa nisehatra tsy miankina na ny secteur privé no cheville ouvrière. Io no tena manosika ny fampandrosoana. Ao no miteraka asa, ao no miteraka le antsoinareo hoe créativité, innovation. Ao anatin'io no fampiasana ny teknôlôjia vaovao rehetra amin'ny fifandraisana sy amin'ny fampandrosoana ary ilaina ny mampandroso satria ao anatin'io koa misy le tena toetsain'ny fisandratana avy amin'ny alalan'ny hoe entrepreneurship zany ao amin'ny secteur privé io. Ilaina koa ny antsoina hoe secteur support, izay mbola iverenako any aoriana ilay secteur support fa izay zavatra anankiray teny ilaina dia hoe ny efficacité du gouvernement. Ilaina io, tsy mora mametraka an'io, sarotsarotra satria efa nilona tao anatina andeha ataoko hoe fomba fanao maro samihafa ary dia tsy maintsy mila fanovana, mila fasahina manova. Ilaina ny manova. Izaho dia milaza aminareo fa efa nanomboka nanova ary mbola manohy manova. Ary tsy maintsy manova isika raha te ho tonga any amin'ny hoe fisandratana. Io izany zavatra ilain'ireo. Ny faharoa izay hitantsika ao amin'ny anelanelany ao dia hoe misy motera manosika, moteur de croissance. Misy anaky fito izy ireo izay mbola iverenako miaraka amintsika eo rehefa avy eo. Ary rehefa mipetraka ireo moteur de croissance ireo izany ireo izany ny tena nosika ny toekarena, hiteraka asa, hiteraka fampandrosoana, ao ny tena apakatra ny faripiainan'ny olona satria izay zavatra teny ilaina ary ireo izany no hitondra ny fanatsarana ny faripiainana vahoaka malagasy. Rehefa avy eo dia hitantsika fa rehefa avy miresaka hoe moteur de croissance dia resaka amintsika ny hoe pôle de croissance, izany hoe misy faritra izay tsy maintsy hitondrana fampandrosoana. Tsy ho vitantsika daholo ny hitondrana fampandrosoana amin'ny faritra rehetra, any amin'ny fokontany rehetra izay misy eto Madagasikara fa dia tsy maintsy misy faritra izay hitondrantsika azy. Ao anatin'ny aty avaratra, ao anatin'ny any andrefana Grand Ouest, ao anatin'ny hoe centre Grand Est dia ao anatin'ny ny Grand Sud. Mbola iverenako rehefa kelikely hoe ahoana moa mahatonga an'izany zavatra izany. Fa dia ohatra hoe niainga tamin'ny fandiniana ny zava-misy teto Madagasikara no nandrafetana anio fisandratana io. Raha miteny hoe ahoana moa nanaovana an'ilay izy dia izao nitsidika any Madagasikara iray manontolo izahay. Nampiasa manapahaizana na malagasy io na vahiny io expert io, nampiasa mpianatra izahay, nihona tamin'ny tantsaha izahay, nihona tamin'ny mpandraharaha izahay, nihona tamin'ny olona maro samihafa izahay. Niteny tamin'izy ireo hoe inona ny tadiavinareo, ahoana no fomba fijerinareo ny fampandrosoana hetsina ny roa. Dia izao ny zavatra nataoko tamindrareo hoe ny zavatra hita eto amin'ity firenena ity dia izao mila manana izay toetsain'ny fisandratana aloha amin'ny fandrafetana zavatra. Rehefa miteny ahy mantsy hoe fisandratana 30 amby roa arivo dia
betsaka ihany nitaitaitra haile fa maninona ny telopolo sy roa arivo fa maninona tsy valo ambin'ny folo sy roa arivo dia miampita telo amby roapolo amby roa arivo na hoe mihoatra kelin'izay na latsaka kelin'izay fa maninona ny tonga dia mijery lavitra be zao ny zavatra misy a ary mba tiako hotenenina antsika zay ny zavatra tsy ampy teto amin'ny firenena zay fijerena lavitra izay tsy nisy mpitondra fanjakana sany laza hoe amin'ny telopolo sy roa arivo amin'ny roapolo sy roa arivo dia zao ny antotanisa zay tiako apetraka tiako hotratrarina tokony hotratrarina anentanako anareo mba hotratrarinareo tsy misy manao an'izay fa dia ho za hoe nareo mahalala tsara fa nareo mpitantana mianatra mpitantana nareo ao anatina orinasa dia mipetraka foana hoe itya ny planification itya ny objectif zay tratrarina objectif chiffré zay tratrarina amin'ny heritaona amin'ny roa taona à court terme à moyen terme à long terme dia tsy maintsy apetraka izay zavatray fa maninona ny telopolo sy roa arivo dia satria zao tsotra fotsiny ihany raha te hampandroso ny firenena ny firenena rehetra zay nandroso na taty afrika na taty amin'ny ocean indiana na manerina zao tontolo zao a dia nametraka planina sy fomba fijery na haritra long terme zay le izy mila manana zay fomba fijery vi na vision à long terme zay eo amin'ny andrafetana ny fampandrosoana ny firenena tahaka ny entreprise ihany ary izay ataoko hoe vision à long terme zay a na inona resahana na inona resahana mifanitsy any a amin'ny antsoina hoe agenda na africaine io a na international io nareo malala tsara fa misy eo amin'ny ONU zay tanjona napetraka amin'ilay hoe ODD objectif durable pour le développement zay amin'ny 2030 maninona izy mametraka 2030 amin'ny union africaine dia mametraka an'ilay hoe agenda 2063 za ao anatiny nandany an'izany hoe agenda 2063 an'ny union africaine izany amin'ny 2063 nareo aloha inoko fa mbola hoeo amin'izany fotoana izany fa izahay amin'ny 2063 zany hoe afaka dimapolo taona aa dia misaotra an'andriamanitra raha mbola hoeo amin'izany fotoana izany a nefa nyfijeriko azy a efa manahirana ihany vao tonga amin'izany kanefa ndeha zao nandray fanamby ny union africaine hoe 2063 zao nitanjotsika fa ho zaraintsika kosa io amin'ny 2030 dia zao nitanjona ohatra fotsiny raha iresaka amin'ny ara-pahasalamana eo amin'ny union africaine dia anisan'ny tanjona amin'izany ny anafoanana ireo aretina lehibe tahaka ny hoe choléra paludisme poliomielite sy ny sisa ho foana dia ny pesta koa amin'izay fotoana izay fa zao nylazaiko anareo a mipesta nge mbola misy na hatrany Etats-Unis azy e fa soa tsika mieritreritra hoe eto rery no misy an'izany pesta zany fa izao zany akory tsy midika hoe satria misy ny any dia aloatsika atoritory zay indrindra lay ataoko hoe fanairana ny toetsain'ny olona tsy maintsy miezaka isika mijery an'izany zavatra izany ka zay mahatonga manao hoe lay tanjona dia 2030 ka izao na iza ho mpitondra eo amin'izany fotoana izany na iza ho filoham-pirenena eo amin'izany fotoana izany tsy izay akory no zava-dehibe ny zava-dehibe amin'ity androany ity dia hoe misy filoham-pirenena zay mametraka izay vina mijery ny lavitrezaka izay ka ivina lavitrezaka io a no ametrahana ireo tetim-panorona atao na amin'ny foezaka na eo amin'ny ezaka atonitoniny court terme moyen terme sy ny long terme zany ilain'izay tsy maintsy apetraka izay ary ny tanjona moa zay napetrako amin'ny telopolo sy roa arivo a chiffre ray ihany angamba ny olazaiko atsika atotanisa ray ngeza be nefa n'izay dia hoe raha amin'izao fotaona izao a eo amin'ny 430 dollars eo tsika amin'ny pib par habitant dia amin'ny taona 2030 a dia ho tafakatra 1000 dollars ny pib par habitant eto madagasikara zay zany ny tanjona zay apetratsika amin'izay fotoana izay sahi mametraka tanjona na amin'ny fiainanareo azy
Fa tsy hoe mifoha andro any a, dia miasa andro any a, dia matory arariva, dia mifoha ara-pitso a, dia eny e, ho an'ny kristiana moa dia apetraka amin'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra. Fa ho anareo izay mianatra dia izao ny fametrahana azy eo an-tsehin'Andriamanitra efa zava-dehibe fa ilay fametrahana tanjona izay ianareo mametraka azy, ianareo matratra azy, ianareo mandrefa ny tanjona ny tanjakareo, ny herinareo, ny fahaizanareo, ny enti-manana izay eo am-pelatananareo a, izay nametrahanareo a ilay tanjona izay tratrarina eo amin'ny firenena. Inona moa ny tena apetraka ao anatin'izay ilay hoe vina lavitrezaka izay? Satria dia ilaina ny mametraka an'izay vina izay. Alohany hidirako amin'io ilay voalaza eo io a, satria zava-dehibe nahitanareo an'io zavatra io a, dia izao Madagasikara raha mandinika ny hareny Madagasikara, raha mandinika ny mponina eto amin'ny firenena, raha mandinika ny lay antsoina hoe ny tena harena voalohany firenena nge dia ny olona ao aminy. Za rehefa mahita anareo izao, mahita tanora ohatra anareo izao, ny anatra mandalim-pahaizana, dia izao mba lazaiko anareo, naiza naiza tany alehako eran'izao tontolo izao, naiza naiza ozy a, mbola tsy nisy na ray ary hoe tsy nahitako an'izany, dia izao misy malagasy, misy tanora malagasy, misy nisika hoe misy informaticien, nisy nanao agro, nisy nanao ny anatra dokotera, misy an'izany a manerana izao tontolo izao. Zany hoe ny malagasy zany dia manana, manana olona afaka mampandroso ny firenena, manana olona afaka hitarika ny vahoaka amin'izay sehatra misy azy, hampandroso ny sehatra misy azy a, ary hitarika izay fampandrosoana ho an'ny firenena. Inona no tanjona? Reo ihany no ho velabelariko anatin'ilay hoe moteur de croissance rehefa avy eo. Fa inona ny tena atao hoe vision na vina ho an'i Madagasikara? Ny vina voalohany dia hoe Madagasikara ho tonga ity atsontsika hoe grenier de l'océan indien ity, un agroalimentaire. Io moa dia efa tanjona efa napetraka foana io hatramin'izay e, ary efa resahana foana io fa efa andalantsika amin'izao fotoana izao. Ahoana moa ny eritreretantsika? Ahoana moa ny eritreretanao ry tanora malagasy fa ny tahan'ny famokarambary productivité zany à l'hectare amin'ny production rizicole eto Madagasikara dia tamin'ity taona ity vao mba niakatra, satria nisy vokany ny asa natao tao anatin'izay telo taona izay, vao niakatra 2,7 tonne à l'hectare tamin'ity taona ity. Fa hatramin'izay dia firy ny tahan'ny ataoko hoe famokarambary à l'hectare dia 2,2 tonne à l'hectare, 2,2 tonne à l'hectare. Kanefa ny any Azia efa any amin'ny 6 tonne, ary amin'izao fotoana izao efa manao fikarohana ary zareo hoe ahoana ny azahoana any amin'ny 12 tonne à l'hectare any. Isika mbola eo, isika ny tena mpinambary indrindra manerana izao tontolo izao, nefa ny dia izao ilay vokatra tany amin'ny dadany dadabe any, ilay tany volen'ny dadany dadabe any, ny ankizy efa nitombony zafikely sy ny zafifiafy sy ny zafidoalika efa tsy hita intsony a, mbola io ihany ilay tany a, mbola io ihany ilay vokatra. Io izany a ny tanjontsika hoe grenier de l'océan indien. Amin'izao fotoana izao ny zavatra problématique n'izao tontolo izao, tsara ny alanareo an'izany, dia izao problématique de la faim, zany hoe mety tsy fampitsakafo satria ny mponina maneran'izao tontolo izao dia mitombo be, nefa noho ny antony maro samihafa, noho ny antony izay fantatrareo ilay hoe changement climatique izay misy amin'izao fotoana izao, misy ny sécheresse, misy ny tondra-drano etseroa, dia izao manahirana ny vokatra, misy ny ady ihany koa, misy ny toejavatra maro samihafa izay manakana ny tsy hitombon'ny vokatra araka ny tokony izy a, dia mipetraka ny olana amin'izao fotoana izao hoe problématique de la faim, de la famine, tsy fampitsakafo. Eo an-daniny koa nefa, tsara mba fantaranareo azy fa dia eo amin'izay vokatra ara-tsakafo manerana izao tontolo izao, na vokatra atao hoe le bio na naturel io na brut io na voahodina io a, dia izao ny ampatelon'izay a dia very, ary izy ny tena misy an'ilay antsoinareo hoe gaspillage a any amin'ny tany mandroso ny tena misy an'izay zavatra izay. Ka ny tanytsika izany dia izao misy ny tsena amin'izao fotoana izao, misy ny tsena amin'ny ôsean indianina, misy ny filana amin'ny ôsean indianina, atao amin'ny ôsean indianina fotsiny a dia misy eo amin'ny 1,500,000 tonnes de besoin en produit alimentaire, na ho an'ny olona
na ho an'ny biby aiza zareo manafatra any Amerika Atsimo any Eropa Atsinanana satria tsy misy eto Madagasikara izay zany tantsika hoe mba ho lasa grenier de l'océan Indien isika eo an-daniny koa dia hoe mba ho lasa ho tany izay miavaka ary atogavan'izao tontolo izao anao fitsidihana amin'ny fizahan-tany i Madagasikara io izany le fampandrosoana ny fizahan-tany io Madagasikara izao tamin'ny heritaona tsika moa dia voalaza foana isaky mananina hoe gisitra amin'ny tsy gisitra amin'ny aroa amin'ny zavatra maro samihafa fa izao tamin'ny heritaona mba misy zavatra maromaro ihany mba nahatsara atsika ary tsara ho fantatsika fa anisan'ny tany izay safe izany hoe milamina azo antoka i Madagasikara anisan'ireo oe milaza amintsika amin'ny lafin'ny tourisme satria ny any amin'ny faritra mediterane iny any amin'ny faritra mediterane iny a dia be de be ireo korotana lasany olona any amin'ny faritra sasany a be de be ny zavatra manahirana matahotra ny olona mandeha makany Thailand soa dia sanatry ny vava misy indray ny tondradrano misy indray ny tahaka nitsy sy ny aroa any amin'ny toerana sasany a matahotra soa dia misy ady misy ny terrorisme dia ninninona zavatra misy eto amintsika zay le teneniko antsika hoe fisandratana aza mijery zavatra tsy mety foana ianareo fa izao asandrato ny firenenareo ary zany ny tenenika rehefa mandeha nyresaka amin'nytsika samy malagasy dia ho za hoe rehefa mba mankany pari a betsaka angeny fa atake terroriste ao pari e betsaka ange zany dispositif apetraka ao pari zany vao tonga any amin'ny aéroport ianao dia mahita andreo miaramila mandeha miromby fiadiana manao an'la resaka sécurité dia gaga ianao hoe fa maninona betsaka ny zavatra miseho zay fantatrareo eny fa izao misy manahiranao misy migrevy ao be lavitra ny grevy ihany no migrevy ety amintsika fa izao rehefa anontaninao ny frantsay a dia zao ny tenenina paris c'est la plus belle ville du monde zay foana ny tenenina ary amidiny izay fa isika rehefa anontanintsika dia tonga amin'ilay teninareo teo hoe aa ny ary misy ohatran'izao ka misy lavaka la lalana makary aminay aty ka tsy mandeha ny jiro ariana aninari ka ny ary manao an'izao manao an'izao ny ary a any keo ngeo mba misy ohatran'izany keo e fa izao zay mahatsara le mahatsara nareo mianatra marketina rehefa anao marketina ve ianareo dia ilaza hoe aa ity loko ity tsy dia tsara loatra na dia nataoko tao ara fa mahafinaritra ny olona tsy ilaza an'izany ianareo fa hoe tia ny tadiavin'ny olona io nombeko azy a satria zay a no zavatra tena irina ny manaraka dia ny hoe champion de l'économie bleu io économie bleu io dia ampanetretena ny lazako hoe ny tenako ny tena nyvoiana izy io io économie bleu io hoe any amin'ny ranomasina be loatra ny arenantsika anatin'ny ranomasina ary aza mieritreritra nareo hoe rehefa miresaka hoe ranomasina dia trondro fotsiny zay le trondro hohanina fotsiny zay le crevetinareo fotsiny zay na le langostanareo fotsiny zay tsy zany tsy zany ihany fa ny économie bleu a dia izay arena rehetra mitambatra ao anatin'ny ranomasina azadiny fa ao anatin'ny ranomasintsika regen zao no antany anareo hoe mba fantatrareo moa hoe firy ny velaran'ny ranomasintsika raha oharina ny velara tany tanytsika zao dia eo amin'ny 600,000 kilometre carré o latsaka kely fa ny velaran'ny ranomasina na le hoe zone économique exclusive antsika misy firy raha oharina amin'izay mihoatra kely ve sa latsaka kelin'izay tsara ho fantatrareo zany raha 600,000 kilometre carré ny velara tany eto Madagasikara ny faridranomasina zay atsika eto Madagasikara dia avoroeniny zay eo eo amin'ny 1,200,000 kilometre carré na latsaka kely ary ianareo malala fa tsy ho averiko amafisina intsony a fa misy 5,000 kilometatra ny morotsiraka eto Madagasikara zavatra misy dia zao tafaresaka tamin'ny filoha mozambikanina zao dia nanontany azy hoe firy ny velaran'ny iny kotonareo iny satria mifanakaikitsika izy mampandroso be dia be mihitsy ny resaka hoe pêche ao aminy dia ozy hoe ny anay misy 1,200 kilometre tsejo be ry zany 1,200 kilometre ny anay rehefa jereno mantsy la tany hafa dia miaraka mivory aminay ry togo ry senegal sy ry côte d'ivoire dia kelikely any ny andreny
Enaina ny sangeza be indrindra. Dia izaho momba manao amin'ny resina izany. Ny anay 5000. Dia lasa mba manontany. Dia ohatrinona vola miditra aminareo amin'ny licence de pêche satria manao resaka jondry zareo. Non. Un peu plus de 150 millions de dollars. Vous avez resina reo izay. Ny tsika firy? 3 à 5 millions de dollars. Zany ny tomtsika. Tsy zany namorona an'izay. Tsy isika ny natonga an'izay. Fa zany zavatra misy ny ainantsika. Dia gaga ianao zany hoe itsika ve tsy nametraka politika mpampandrosoana? Itsika ve tsy nahimfe ny harena ao amin'ny ranomasitsika? Mbola jony fotsiny zany resahana zany a. Fa ao ambany ranomasitsika ho misy harena faune et flore marine tsy tavelively. Misy azo hitrandrahana solika ao, misy azo hitrandrahana gazy ao amintsika ao, ary misy harena voajanahary miaina ao ambadin'io ranomasitsika io. Zany zany dia mahatonga antsika hoe azo hitrandrahana harena io resaka économie bleue. Mba tika ny mametra remarika antsika satria nareo mpianatra tanatin'ny sehatriny taremarika dia mba milaza aminareo ihany aho. Fa rehefa natao ny évaluation ny hoe manahoana ny zavatra very satria be dia be ny zavatra very angalarin'ny olona amin'ny ranomasitsika io dia zao a nivoaka vao tamin'ny heritaona izay zavatra efa manamafy izay efa fantatra hatramin'izay a dia 500 millions de dollars 500 millions de dollars no perte amin'ny hoe pêche illégale eto amin'ny faritry ny ranomasitsika 500 millions de dollars isataona isataona zany. Dia mba te hanontany anareo aho hoe mba fantatrareo moa ohatrinona ny vola azontsika amin'ireo mpamatsy volo ireo miditra ty amin'ny firenentsika isataona? Ohatra ny bebe ihany ny fanontaniana izay azo apetraka aminareo amin'ny fanadinana. Azo atao QCM amina culture générale zany. Tsy ampidobola andry zareo akory na ampipasy andry zareo fa mba culture générale tsara atao fotsiny. Rehefa tena miditra ny vola amin'ireo mpamatsy vola ireo dia anoany amin'ny 350 millions de dollars. 350 millions de dollars. Ny vola very amintsika nefa amin'ny resaka jono amin'io resaka économie bleue io a 500 millions de dollars. Dia hoy zay rehefa manao kajy tsotsotra. Raha hainay zany ny mijere an'io a dia zao zay indray no lasa mpindram-bola raha izany a satria dia ho ampy anodonana ny fampandrosoana ny firenena ny vola izay miditra avy amin'ny alalan'izany économie bleue zany. Ao anatin'izay vision antsika nefa tafiditra anaty moteur de croissance ihany koa le hoe exploitation durable des produits de la biodiversité. Io moa zany dia tena miavaka eto amin'ny firenentsika io. Tsika no voalohany eo amin'ny famokarana vanille, anisan'ny voalohan-dohany eo amin'ny famokarana girofle, anisan'ny manana première qualité ny production cacao eto Madagasikara, anisan'ny manana ireo atao hoe plante rare izay azoana huile essentielle. Mba fantatrareo moa fa nareo tovovavy na ny tovolahy koa moa mampiasa an'izany. Rehefa le mampiasa an'iny le ranomanitra Chanel iny nareo na le aftershave Chanel iny a dia tadidio a fa misy avy aty Madagasikara ny anaovana an'ireny. Misy avy aty Madagasikara ny huile essentielle anaovana an'ireny zavatra ireny. Zany hoe mila hatsaraina, valoriseina io le biodiversité antsika io a satria ampiasaina amin'ny sakafo, ampiasaina amin'ny kosmetika, ampiasaina amin'ny fanafody sy ny sisa sy ny sisa nefa eto amintsika ihany a no misy an'izay. Mba te laza fotsiny a na dia efa fantatrareo ary sy averimberika fa Madagasikara représente 5% de la biodiversité mondiale. 5% de la biodiversité mondiale. Ary amin'izay 5% de biodiversité mondiale zay a ny 85% an'izay dia endémique zany hoe tsy misy afa-tsy eto Madagasikara. Ao ny hoe tsy misy afa-tsy ao manana ravaratra sy moaro tsetra. Zany zavatra misy eto. Ka tsara zany a ny valorisentsika an'izay exploitation durable ny produit de la biodiversité zay. Eo amin'ny lafiny industrie indray dia tsy maintsy manana tanjontsika, tsy maintsy manana ambitionntsika io le hoe Shenzhen de l'océan Indien i Madagasikara. Amin'ny industrie
Itsika jadin fa anisany vehivavy malagasy nefa ny ao anatiny an'io ny lehilahy dia tena manana talenta manokana eo amin'ny fifehezana ny lafiny industrie textile. Manana an'izany tsika io izany a tena tokony ampandrosoana. Za zao amin'ny filohan'ny komeza teo a dia anisany hametraka mihitsy ny hoe developena ny industrie ny cuir eto Madagasikara. Anaovana poketra, anaovana kiraro, anaovana harona, anaovana zavatra be dia be eto amin'ny firenentsika satria azontsika atao izany. Be dia be izany ao anatin'ny industrie légère no tokony atao. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny agribusiness sady mandray ny ambony, mandray ety ambany ny agribusiness. Azadino fa be dia be ireo produit antsika. Rehefa mandeha ianao zao mankany a Frantsa dia farafaratsy ny 25% ny haricot vert any Frantsa dia avy aty Madagasikara. Avy aty Madagasikara. Misy ireny le rehefa mividy eny amin'ny grande surface ireny nareo. Mba jereo kely, mba jereo tsara. Fa le volena avy aty any mandeha mankany dia miverina mankaty amintsika. Izany le fandehan-javatra. Ka io no ataoko hoe azo atao tsara mi-développer an'io industrie légère io. Eo amin'ny ilany iray dia le hoe référence globale en mine industrielle. Tsy mine industrielle ihany fa mandray eto amin'ity ambany ity le foto-kevitra fa ao anatiny ihany koa ny mine hafa izay tsy industrielle fa ireo atao hoe pierre semi-précieuse sy précieuse. Inona moa izany no zavatra angezabe ao anatiny io? Ny tena foto-kevitra dia ny hoe be dia be mine industrielle tokony développer antsika fa izao ny tanjona dia ny tsy anondrana intsony isika produit brut fa mba ho produit na semi-transformé na tena produit transformé zany a no aondrantsika. Zay zany ny tena tanjona eo amin'ilay izy. Ka misy fanamboarana hoentina zany ao. Rehefa manondrana chrome tsika ke amin'izao fotoana izao, mba fantatrareo ve zany chromange rehefa manondrana chrome amin'izao fotoana izao dia mbola le minerai brut no aondrany e. Fa ny ezaka efa nataontsika zao ary zany isan'ny takan'izay mihitsy ny hoe amin'io resaka ambato vy io a dia efa mba semi-transformé aloha ireo nickel sy cobalt zay aondrantsika ao ireo. Efa mba misy voahodana kely zany ireo aondrantsika ireo. Ny tanjona zany dia zao une transformation ty ambany ity génératrice d'emploi et de valeur ajoutée. Zany hoe tokony hiteraka asa, misy fanodonana voalohany, hiteraka asa, hiteraka vokatra zay le valeur ajoutée ary hiteraka ihany koa zany a fitombonin'ny fanondranana azontsika miditra eo amin'ny tsena na continental na régional na international le izy. Io zany ny tena tanjona ngeza be. Ny anankiray izay ao anatin'io le hoe industrie minière io dia lay atsika hoe pierre précieuse na semi-précieuse. Zany ngeny nampandroso amin'ny Botswana natonga an'ilay jeu fois 20. Botswana dia anisany anankiray izay mamokatra diamant eto amin'izao tontolo izao. Tamin'izany fotoana izany, mbola ao amin'ny société amin'izao fotoana izao ilay hoe Die Beers. Io no anisany société voalohany mamokatra sy mitrandraka diamondra aty Afrika sy manerana izao tontolo izao. Dia io no mitrandraka dia io manondrana. Dia any ivelany no atao ilay industria manamboatra azy tsara tarehy ireny. Tsy nanaiky intsony ny Botswana fa hoe tsy maintsy eto aminay no misy étape fanamboarana voalohany. Transformation. Semi-transformation no nataony teo tamin'izay fotoana izay. Dia efa nitombo izany a ilay vokatra fahaiza-manao ary nitombo koa ny asa izay naterak' izany dia nitombo mazava ho azy a ny harenan'ny firenena. Tatoriana izy dia nanao hoe tsy ampianay intsony izany fa maninona raha izahay mihitsy ny manamboatra azy. Dia tena misy industrie de pointe mihitsy izany a izay manamboatra n'iny diamant iny. Ka rehefa tonga zao ny quartier na Van Cleef na zay fantatra rehetrarehetra ireo hoe anao peratra, anao kavina, anao an'izao, anao ny famantaranandro dia zao mandeha mankany a Botswana izy a. Tsy Botswana rery akory no mivarotra amin'izao fotoana izao manerana izao tontolo izao fa rehefa amin'ny Botswana izy a dia tsy manafatra brut na semi-transformé intsony fa tonga dia ilay hoe io mille izay a diamant izay 1 carat 0,5 carat na 2 carat ohatran'izao ny taille an'ilay izy a, ohatran'izao ny forme an'ilay izy a dia inona farany. Rehefa nantany ny filoha Botswana ako tamin'ny
rotona ozia mantsiazy hoe dia inona vokatra izany vokatra izany dia tsotra amina miliard de dollars ny volaniditra amin'ny Botswana dia ozia hoe tsy mahagaga raha niakatra avo roapolo eny izy inona ny vokatra izany rehefa mitombony arenin'ny firenena dia afaka mampandroso ny ara-tsosialy ny olona misitona rano Botswana any amin'ireo tany manodidina azy ireo dia nanontany a nareo izany mitrandraka rano eto tsy mitrandraka rano eto izay fa izy nareo no mitrandrako izay mividy manafatra any amin'ireo tany manodidina anareo dia ahoana nitondranareo azy ety amin'ny canalisation ka misy canalisation na 1m50 2m avany fa firy kilômetra any c'est juste 600 kilômetra izany nitarihan'ny olona rano makany aminy nefa nitsika hitarihantsika rano a makany Fort Dauphin makany Tuléara 300 kilômetra dia ampy atsika tsy vitatsika fa maninona ny olona mahavita an'izany zay le tetsain'ny fisandratana zay le fijerevana lavitra eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ka raha izay ny fomba fijery dia inona ary no entsika manosika an'izay fomba fijery izay alohany idinana amin'io angambany aloha verina am'la teo ihanytsika ny fotikevitra zany verina am'la anankiray teo ihany mijanona am'la anankiray teo ny fotikevitra zany zay tiako apetraka amintsika dia zao mila manana vina mijery lavitra long terme mila manana vina mijery fampandrosoana maharitra durable fa na mijery lavitra ary ianao ka horyzarazarainao ho tetipo ilay izy a tsy misy le antsoanareo hoe cohérence ao anatin'ilay izy a dia tsy misy vokan'ilay izy fa tsy maintsy ao anatina développement durable rehefa miresaka momba ny environnement anareo moa no tena mazava aminareo zany hoe développement durable izany mila fotoana zany ny fampandrosoana ny amin'ny fotikevitra zay netiko ary zaraiko aminareo rehetra foana dia ley hoe fotikevitra na projet structurant le structurant sady long terme no durable no inclusif le izy zany hoe isitrahany rehetra ndrehetra miaramana tanteraka azy a ary ndrehetra no miaraka misitraka ny vokatra am'le izy zay fomba fijery zay projet structurant jereo zao ny zavatra anakiray zay nataoko teto Antananarivo ho hitanareo rehefa mandalo eny ianareo a dia ny aéroport io aéroport io a dia aéroport tena moderna ianareo ve dia mba mieritreritra hoe ampandroso ny firenena ivato vavady Madagasikara nosy be vavady Madagasikara dia izao ny aéroport ny ivato aéroport tamin'ny taona 1968 dimapolo taona lasa mbola tsy nisy akory ianareo tamin'izany fotoana izany dia efa teo aéroport io za milaza aminareo a fa rehefa mandeha makany amin'ny tany hafa makany amin'ny tany afrikanina na le kely ary dia zao marary ny fony président satria nahoana efa mandroso ny olona ny aéroport ny olona rehefa miala ao anaty avion zany ianao a dia efa misy an'iny le bras le passerelle tonga dia miditra anaty avion iny dia miditra ao anatin'ny aéroport malalaka lehibe a azahoan'ny mpiza an-tany a tena mba misitraka sy mahita avy atrany hoe ay ve zao ny endrika fampandrosoana ny atsika rehefa tonga amin'ny aéroport tsika gaga ndray mandeha inondeha ho ny vato ohatra fa ahoana aéroport kely io ve dia inondeha sy mahagaga satria tsetsina daholy a ny zavatra samihafa tany a tsy nieritreretina tsony le fandrosoana ateo ariana dia lasa zay ny efaran'le izy mila fomba fijery tonga dia aéroport anankiroa no namboarina aingana di aingana reo aéroport international reo dia ivato sy nosy be mandehana makany nosy be nareo zao fefa niova be nosy be mba te laza aminareo a hoe inona ny vokatra zany fantatro fa mbola misy tsy tany kanefa ny mba tsara ny afantarantsika an'izany zavatra zany inona ny vokatra zany namboaritsika daholy a lay atao hoe piste ny aviation iny fotsiny iny piste iny ao nosy be zao a efa afaka mipetraka ao a reo aéroplanina ngeza be efa mipetraka ao zao a ny boina 787 tonga dia efa nampandroso ny toekny toekarena ao amin'ilay faritra zany eo amin'ny lafin'ny fizahan-tany raha manana tany andreo hotely ngeza be ao nosy be nareo a efa reserve hatramin'ny faran'ny taona zany tsy maintsy ataontsika zany ny fahasahiana tsy maintsy hoentsika zany hoe mila fametrahana fotodrafitrasa maharitra ary eo no edikovaritra aminareo
tsy vitandray andro zany ny fanaovana lalana ny fanaovana fotodrafitra samaritra tsy vitandray andro zany mila fotoana zany mila fotoana négociation ana vola mila fotoana négociation technique mila fotoana fanamboarana an'izany fa izao tsy maintsy mandroso amin'izany isika n'izany izy mpitondra eo tsy mahazo mijery an'izany ny mpitondra fanjakana fa tsy maintsy mijery izay tompontsoan'ny firenena sy tompontsoan'ny vahoaka izay no tena zavatra lehibe ohatra zao ao Toamasina tsika ny nametraka tamin'ity taona ity a ny anamboarana voalohany ny fantarana ny porny Toamasina io ny porny ngezabe atsika nefa ndrehefa miditra reny sambo ngezabe reny a dia ray isaky ny mandeha no azo miditra amin'lekea dia avoaka ampidirina nentana dia lasa indray hanika volana vitsivitsy lasa zay rehefa tena mandroso ny toekare antsika dia zao nisy amboteiazy hatrany amporo ary tsy mba le lafi tsarany no hita hoe hay tsara nge io fa dia io greviny aho be ny asa io fa mibloky io fa bloky satria tsy nataonao 15 taona lasa tsy nataonao 20 taona lasa tsy nataonao tamin'ny 10 taona lasa zay zany le tsy fisiana vision à long terme dia miteraka izay fatiatoka izay ka inona ny vokatr'ireo vision ireo dia fitiniko vetivety fotsiny ilay izy a eo amin'ireo motera 7 eo amin'ny lafiny fampandrosoana dia hitanareo ilay izy fa tsy verenako be intsony a fefa nyfitiniko teo tafiditra ao anatin'izany a ny fambolena sy ny fiompiana tafiditra ao anatin'izany ny jono tafiditra ao anatin'izany ireo produit agricole et forestier rare tafiditra ao anatin'izany ny tourisme tafiditra ao anatin'izany ny industrie légère tafiditra ao anatin'izany mine industrielle pierre précieuse reo zany a no sehatra zay no safidiana hitorana fampandrosoana mitilange ianareo hoe ndry nga président reo fotsiny ilay izy aha mihoatra noho reo mbola be dia be lavitra noho reo fa izao tsy maintsy misafidy isika ireo sehatra zay tena tonga dia hitondra fampandrosoana eo amin'ny firenena hitarika le fampandrosoana eo amin'ny firenena ary anisan'ny voalohany raha mijery ianareo zay entiko tena isarihana ny fampandrosoana sy misitraka ny fampandrosoana dia ny eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana sehatry ny fambolena satria ny ankamaroany malagasy ny 80% malagasy nge dia mivelona amin'ny fambolena sy ny fiompiana e fa izao tsy maintsy ao nitoratsika fampandrosoana zany natonga tamin'ny voalohany nolaza tamintsika hoe tamin'ity taona ity zao a dia efa 2.7 isaky ny hektara taona isaky ny hektara ny vokatra mila ampitombontsika zany ny vokatra ary mila mitodika any amin'ny resaka tsena isika stratégie de marché zay zany le izy androanyke dia miresaka stratégie fontsika stratégie de marché inona ny zavatra nisy hatramin'izay ny stratégie ampiasaina teto a stratégie akory ara fa dia hoe atahoana fa dia zay moa ny efa nenina hatramin'izay a dia zao autoconsommation zay vokatra dia hohanina tsy ampy akory ara mandritra ny taona zay vokatra dia avy eo indray a dia mividy lafo mamorona zavatra hafa mamorona asa hafa fa izao le izy zany a dia zao hoe atao zay tombony ny productivité a andianana sur le marché a ary imodernisena ny agriculture atsika be dia be ny tsena ozy a na amin'ny osainy andianina na amin'ny afrika na manerina an'izao tontolo izao a ary tsara ny isitrahantsika an'izany zavatra izany io zany hoe productivité a marché a ary exportation a reo ny zavatra tratrarina ary eo an-daniny dia hoe mba ho vokatra voahodina zay miteraka asa no apetrakitsika ary vokatra zay afaka hifaninana ihany koa amin'ireo tany samihafa na amin'ny vokatra samihafa avy any amin'ny tany samihafa eo amin'ireo tsena iraisam-pirenena ireo zany le moteur de croissance aiza ny hitondranan'ireo moteur de croissance ireo tsy isaky ny fokontany dia hitondranareo andreo tsy araka an'izany io zany a tonga amin'ilay ataoko hoe stratégie ekonomika hoe tsy maintsy mila saupoudrage tsy le saupoudrage zany amin'ny toetsaina fa saupoudrage na toetsaina fa tsy mety ny manaparitaka ny investissement fa tsy maintsy any amina sehatra geografika samihafa no hitorana azy zay voafaritra
dia le pôle de croissance no tiko resahana an'izay. Tadio tsara fa tsy maintsy ozia misy pôle de croissance atao. Fa ny saupoudrage d'investissement tsy mety. Raha saupoudrage na connaissance le fisandratana tena ilaina iny. Zao zavatra misy izany. Tsy maintsy any amin'ny toerana hitorana fampandrosoana izany hoe misy ny fototra hitorana fampandrosoana nanaovana azy. Raha ifotsiny no raisiko amintsika, Centre Grand Est, aty Toamasina, mipakatra ny Antsirabe, Itasy, dia eto Antananarivo no io, le Centre Grand Est. Inona ny antony? Satria misy ny lalana, misy ny pôro, misy ny aéroport, misy ny olona manana traikefa, misy ny tanora manam-pahaizana, izay izany no tsy maintsy entina andrisihana an'ilay fampandrosoana. Ao izany dia hoe ao ny industrie textile, ao ny industrie aéroportuaire, portuaire, industrie de service, ao no ampandrosoana an'ilay izy. Aty amin'ny Grand Nord indray a, ty hitantsika eto ity a, dia ao anatin'io a ny tourisme, ao anatin'io ny pêche, ao anatin'io a ny agriculture, ao anatin'io a ny lafiny développement énergétique ihany koa izany ao anatin'ireny zavatra izay. Ka misy spécificité ohatra an'izay ireo pôle de croissance ireo a, ary ireo tsy maintsy hanohanana ny fampandrosoana. Misy manontany ahy manao hoe président, izay le aty anelanelany ety izany dia arinao. Dia hoy izao hoe io a ny foto-kevitra dia ohatra ny amin'ny train ihany io. Amin'ny train misy ny lokomotiva dia misy ny wagon. Indraindray ny train amin'ny lokomotiva mitarika wagon 20. Dia mba anontany anareo a, miara-miditra sa tsy miara-miditra anaty gara izy ireo? Miara-miditra anaty gara izy ireo fa ny lokomotiva ny ery amin'ny voalohany a, fa le wagon 20 a manaraka azy eo. Izay le foto-kevitra amin'ilay izy. Misy foana tsy maintsy mitarika ny fampandrosoana ary misy izay manaraka. Ny amaranako azy dia eo amin'ilay hoe inona ary ny support de croissance izay ilaina amin'ireo fampandrosoana ireo. Ny voalohany tsy hoe fananiana fa tena io ny faharesean-danitra, io ny zavatra misy a, dia izao ny olona aloha no tena zava-dehibe. Ary ao anatin'ny olona dia anisan'ny nitondra ilay antsoina hoe fampandrosoana maharitra ny tanora malagasy. Tsy maintsy jerena ilay azon'ny tanora malagasy miatrika ny asa izay tonga dia azahoany tena mampiatra ny zavatra ny anarany. Nareo moa dia anisan'izay miavaka ao anatin'izay nareo satria ny zavatra ianaranareo tonga dia ampiasainareo amin'ny asa. Fa amin'izao fotoana izao dia ezahana eo amin'ny lafin'ny fampianarana ny ametrahana an'ireo sehatra fampianarana izay mitondra avy hatrany manaraka ny asa. Ho gaga ve nareo raha ilazako hoe mandeha ianao makany Sainte Marie, mandeha ianao makany Diego, manangana hôtely ngeza be ianao a, dia mitady plombier, tsisy plombier. Mitady caroleur, tsisy mpametaka caro. Dia tsy maintsy afarana. Ary izany na tonga tamin'ny nanamboatra ny anio ambato ve io, nitady soudeur, amin'ny arivo ny soudeur nitadiavina, amin'iny resaka le tuyau ngeza be, miala avy aty Moramanga makany Toamasina iny a, voaterina nafatra avy any ivelany. Dia menimenina ny gasy. Hoe ahoana? Lasa nampanaovina ilay gasy hoe mba ataovy ara ilay soudure. Vita ihany ilay soudure fa nijerena misy lavaka kely ohatran'izao mbola tsy vita ao anatin'ilay izy. Ka rehefa misy an'izay a, dia tsy mandeha ilay zavatra. Izany hoe aza mieritreritra tsika fa misy asa ambony, misy asa ambany, fa mila fahaizana daholo ny asa rehetrarehetra, na ny fambolena, na ny asa ambony latabatra ataonareo a, na ny fitantanana eo amin'ny firenena sy ny sisa, mila fahaizana daholo izany rehetrarehetra izany. Ary izay indrindra no mahatonga manao hoe ianareo tanora dia manana anjara lehibe ao anatin'izay. Mifandray amin'izay ihany lafi ny fampianarana. Fampianarana no fototra. Matoa ny tenanay nanao le antsoinareo hoe investissement ngeza be eo amin'ny lafin'ny éducation indrindra aty amin'ny éducation primaire fototra, dia satria tsotra ny antony. Raha te hanova ny firenena dia mila génération manova an'ilay toetsaina. Tsy ny firenena, ny toetsaina. Mila génération manova azy. Rehefa potiky ny corruption,
rehefa potiky ny mauvaise gouvernance, rehefa potiky ny fitiavatena, rehefa potiky ny herisetra, rehefa potiky ny fankalana, ao anatin'ny fiarahamonina mila volena, atsangana tsikelikely izay, mila fotoana izay. Ary anisan'ny sehatra izay azona mamboly izay dia any amin'ny latifi ny fampianarana. Izay izany ny olona hoe éducation, centre de formation, santé de taka izany. Ny santé sy ny formation io dia nanaovantsika investissement satria ireo tafiditra amin'ilay hoe sosial anisan'ny ngeza indrindra teto amin'ny firenena. Zavatra mba mafaly mba tiako zaraina aminareo dia nametraka aho bloc opératoire telopolo eto Madagasikara. Ary bloc opératoire izany dia bloc opératoire izay moderna ny ao anatiny. Kelikely izy fa moderna ny ao anatiny. Misy radiographie numérique ao, misy échographie numérique ao, misy bistouri électrique ao, misy ny fanidiana rehetra izay ilaina ao anatin'ilay izy ao. Satria nahoana no izany no ilaina? Satria mila olona izay tsy matimaty foana noho ny tsy fisaboana azy isika. Be dia be ange ry tanora ny vehivavy sy ny ankizy izay maty eo ampiterahana. Eo ampiterahana. Mampalahelo izany. Ary izany natonga milaza hoe ny hafalian'ny filoham-pirenena lehibe indrindra dia mahita rehefa nandeha tany Tsiombe, tany Ambovombe, tany Parafaravola. Rehefa mahita n'ilay reny avy niteraka natao sezarienne izay eo mifaly miaraka amin'ilay zanany izany fifalian'ny filoham-pirenena izany. Raha tsy izany dia nahoana? Raha tsy izany tsy fantatra intsony ny faran'ilay reny sy ilay zaza. Satria voatery nandeha 100 kilometra, 200 kilometra any faritra atsimo izay vao mahita hôpitaly sy toeram-pandidinana hitsabony izy. Izany izany no napetrakantsika. Tafiditra ao anatin'ilay santé koa nefa ilay sécurité alimentaire. Tsika efa nametraka an'ilay hoe tanjo natongavana amin'ilay hoe couverture santé universelle. Dingana izany efa ao anatin'izany tsika. Ao anatiny ihany koa ny énergie. Io apetraka amin'ny ilana io. Transition énergétique izany efa natombontsika tamin'ny taona 2020. Tsy mbola manofinofo ohatra ny sasany tsika ka ilaza hoe transition énergétique dia metraka ny solaire, metraka ny hybride, efa nanombokotsika tompoko. Ao Ambatolampy efa misy 20 mégawatt, efa be dia be ny projet hybride izay napetrakantsika eran'i Madagasikara. Raha vao tonga teto dia ny zavatra voalohany izay napetraka dia hoe lancer ny appel d'offre amin'ireo grand projet de barrage hydroélectrique ireo. Ahoana moa ny eritreretanao ry tanora? Fa misy 7800 mégawatt de potentiel électrique amin'ny resaka rano eto Madagasikara. 7800 mégawatt. Firy mba exploité amin'izay? Tsy misy 5000 akory. Tsy misy 5000. Mba hitanareo. Efa nisy ireo rano ireo hatramin'izay. Efa nisy ny masoandro be nanahary io. Efa misy ny système éolien andrivotra. Efa misy ny biomasy efa azo nampiasaina. Dia inona zavatra misy? 75% ny électricité vokatra eto Madagasikara tamin'izaho tonga teto tamin'ny 2014, 75% dia mbola avy amin'ny énergie thermique, izany hoe avy amina groupe izay mbola mandeha amin'ny gasoil. Tsy mahagaga, tsy mahagaga raha ny coût moyen de production ny électricité ozy dia 26 cents d'euro ny 1 kWh. 26 cents d'euro. Ny varotana azy amin'ny vahoaka nefa firy? 16 cents d'euro. Izany hoe isaky ny kilowattheure izany izay amidy dia misy 10 cents d'euro perte na ny tena marina koa subventionneny ny fanjakana. Tsy mahagaga ny jirama raha tsy mandeha. Izay no mahatonga antsika hoe ampiasao ny hidroelektrika satria io mora indrindra rehefa mamokatra. Ampiasao ny solaire. Io no aingana indrindra ny fametrahana azy sady memora amin'izao fotoana izao ny famokarana azy. Ary ampiasao ihany koa ny zavatra maro samihafa. Efa ao anatintsika ary efa manomboka an'izany tsika amin'izao fotoana izao satria misy impact amina kompetitivite ny resaka coût energetika. Amin'izao fotoana izao tsika raha mijery ny any Ethiopie sy atoka any Sri Lanka amin'ny resaka industrie ana textile dia izao ny azy 3 cents ny kohan'ny 1 kilowattheure na énergie. Ny antsika eto Madagasikara ny varotantsika azy amin'ireo industrie mamokatra ireo dia 9 cents. Efa ambany ary izany satria efa misy ihany ny zavatra hifanamboarana ao anatin'ilay izy 9 cents. Ahoana moa ny akompetitif antsika
sur le marché international. Raha ohatra ka misy perte de compétitivité tsika noho ny pénalisation antsika amin'ny coût énergétique. Zany zany tsy maintsy hitadiavantsika vaholana amin'ny resaka énergie. Eo amin'ny lafiny infrastructure, io dia be dia be ny resaka efa natao, mbola atao ary mbola tohizana. Miresaka teo fanamboarana aéroport, fanamboarana port, hanamboarana lalana. Betsaka ny efa namboarintsika, betsaka ny efa niannonceko amboarina ao anatin'izay zavatra izay dia ao anatin'ny ihany koa izany a ny resaka numérique. Io dia tena nareo moa ny tena ao anatiny, nareo tanora. Izay zokinjoky ny efa sahirakirana ihany ny kirakira azy tsy fanihnana aminareo tanora mihitsy fa dia ianareo. Ary amin'izao fotoana izao, ary amin'izao fotoana izao, eto Madagasikara dia hiaizaka izany isika raha amin'ny sehatry ny io resaka numérique io a dia izao ireo ataoko hoe numéro 1, numéro 2, numéro 3 mondial dia tonga eto amintsika daholy amin'ny s'installer eto Madagasikara mampiasa ny tanorantsika satria avanana amin'izany a ny tanora malagasy. Ireo rehetrarehetrareo izany numérique indrindrindrindra dia ilaina amin'ny zavatra maro samihafa, paiement électronique, numérisation ana cadastre, ilaina amin'ny resaka amin'izao fotoana izao hoe mobile banking sy ohatran'izany, ilaina an'izany numérique izany. Ireo izany les supports de croissance izay tsy maintsy ilaintsika. Marana azy ako satria efa adiny iray izay, fantatra amiko fa rehefa aorianan'ny adiny iray a efa manomboka efa mijerijery an'ilay mpampianatra efa manome mpimasy eoko izay ramose fa efa ampy izay a. Fa dia ozy aho hoe misy ny tokony holazaina ivelan'ireo. Tsy maintsy mametraka fandriam-pahalemantsika satria ilaina ny fandriam-pahalemana. Tsy maintsy mametraka fitantanana mahomby isika na le bonne gouvernance satria ilaina izany zavatra rehetrehetra izany. Tsy manana fotoana androana melabelarina amintsika rehetra izany zavatra izany fa dia hiteny amintsika fotsiny fa ny fampandrosoana ny firenena izay le vina ny fisandratana dia vina izay tsy maintsy mijery lavitra, vina izay tsy maintsy mifototra amin'ireo antsoina hoe fotodrafitrasa fototra na projet structurant ka mitondra antsika amin'ny fananana asa, mitondra antsika amin'ny fahatombonany vokatra, mitombo antsika eo amin'ny fandehanana mankany amin'ny tsena ka ampitombonan'ireo vokatra izay aondrana mandeha mankany ivelany. Ary izany rehetrarehetra izany a dia mila andreto support de croissance reto. Zavatra tiako tenenina antsika dia izao, ninoninona zavatra tenenina dia tsy maintsy iarahana aminareo, iarahana aminareo tanora, iarahana amin'ny vahoaka ny ampandrosoana ity firenena ity satria mila manova isika, mila manova ny firenena isika. Ary izany mahatonga milaza foana hoe ampy izay. Ary izany natonga nanoratra izay vina ny fisandratana izay ao anatin'ity boky ity izay misy amelako moa aty amin'ny bibliothèque aty aminareo aty a mba hojerenareo hoe inona moa ny atsipriany izany hoe vina ny fisandratana izany fa izao ny fisandratana dia mitombo tsikelikely. Ianao sy izaho no mamboly, mamboly tsikelikely ary mitombo ny vokatra. Jereo foana ny fisandratana fa ny fisandratana tsy midina ambany akory sanatria ny vava fa ny fisandratana izany a mitondra miakatra izany a tahaka anareo tanora izay ankizy dia mitanora dia mihamivelatra eo amin'ny fahalalana, eo amin'izay ma ianareo anareo a hitondra fampandrosoana ny firenena. Ny faniriako a dia ho izy hoe engane tena hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena ny fisandratana, fanovana ny firenena, fa ampy izay ny fahatrantsika fa ianareo a no ampandroso azy. Raha pitso a misaotra tompokilahy, mankasitraka tompovavy. Misaotra indrindra ramose mpampianatra tamin'izay famelabelarana izay. Eto izany tsika amin'ny tapany faharoa dia hiditra amin'ny fametraham-panontaniana fotoanan' izao rankizy, fotoanan' izao. Ie, dia ho avintsika. Izay raha tena sarotra moa dia hoe be dia be ny fantanaraisina fa be dia be koa ny zavatra tsy maintsy mbola ho atrehana. Efa aiko izay ary tena niova ke nareo izany tena nysandratra e. Zaraka ny tenako taminareo hoe rehefa tokany amin'ny après-ny hoe une heure une heure et demie izany ka miteny hoe efa marana hay efa misy mampirinetana ny sasany efa miandry fotsiny ohatran'izao.
zao ianareo a afandray le reaction anao zaka mafinaritra zany a fa dia zay le tetsain'ny fisanrata na izany na tsy izany dia zao hoe andray fantaniana isika dia arakarak'izay a nijerentsika zay fantaniana horaisina misy roa na telo mametraka fantaniana dia horaisintsika dia avy eo indray ary mbola misy indray a ray na roa na telo a dia horaisintsika alefa sy ny telo voalohany aloha Zaware, zaware. Alefa sy komite zao no avantsika azy a ao amin'io latabatra voalohany io a alefa daholo le fantaniana dia avy eo indray mivadika ato amin'ny akavitsika atsy a dia ohatran'izay no avantsika azy a alefa tsika angakaiky ana lizy alefa le fantaniana ao a dia ho valiko le izy rehefa avy eo amera panao ndre matofolo Chino ny anarako mpianatra troisième année. Fantaniana tiako apetraka hoe resaka ianao teo momba ny aéroport dia raha mahalala hoe mise en concession pendant 28 ans le aéroport amina consortium français izay tsy anana ny etat malagasy action na 1% ary dia tiako fantatra hoe raha tena te hisandratra zany tsika vision 2030 dia hoe ahoana zany a ny anana malagasy contrôle amin'ireo vavahadin'ny Madagasikara goavana be anankiroa ireo raha ohatra hoe société privé ilay mitantana an'ilay izany hoe manao izay tany kibony izany a tsy anana ny fanjakany malagasy contrôle ilay izy Oui, bonjour. Sarbidi, pianacha deuxième année. Et ni fan d'année que t'es la nécessité ve les mitcha ou poste d'un afflou à Pyrénées. C'est vos à nos actions, absolument les peuples, oui, ça, en amont. Ça va être avant qu'à faire, on avait les slides d'aller follow un jeans. Oui, les slides à follow un jeans. Et c'est qui, c'est rien les saria, de oué, qu'il, de mémiakat, fils en jatan, femme sauan, réalité de Namchang et Madagascar, de l'imsan d'acheri en bon jeans, tout tungan, de eno, rawataka, mamme tout y en avait, no, fanaland, natslan, ou floua pyrénées. De ofitana foana ny tanjona le programa hoe fisanjatana 2030 misaotra toko miarabanao monsieur le président manahoana daholo tompoko a fampiana razavitombo deuxième année ny fanontaniako dia momba ny emploi sy ny jeunesse satria ny teny ianao hoe anatin'ny fondement de l'émergence ny jeunesse nefa ny actuellement zava-misy dia plus de 60% pour ne pas dire plus que ça ny aux emplois de l'état sy ny asa rehetrarehetra ao amin'ny toeram-panjakana dia occupé par des personnes de 35 à 70 ans daholy nefa zahay mianatra ivoaka ho cadre après le master 2 dia inona zany ny sehatra misokatra ho anay satria raha hiditra mpiasam-panjakana zahay a dia na ECD na stagiaire dia nefany a raha ny étude ataonay dia tsy tokony poste ho anay zany fa nefa n'ilay olon-dehibe eo a tsy qualifié dia tsy tokony ho gaga izany raha ho gatra kokoa ny jeune mandeha any an-dafy a na miasa amin'ny secteur privé satria ny publika raha tsy manome place tokony ho anay raha araka ny expérience anay miarava tompo raha koa tondrasa takanto en deuxième année fanontaniako voalohany dia ilay resaka fambolena teo ilay izy zany marina hoe aleo a tsara manana vision à long terme izay koa mahatonga atsika hoe mianatra atao amin'isika hoe mba hanana fijery alavitra nefa tsy afakitsika hijery ny alavitra ka ignorer ny zava-misy ankehitriny raha ohatra tsika
mitsiery midina eny amin'ny fiarahamonina dia inona ny hitantsika voalohany indrindra aloha amin'ilay resaka fambolena firifiry moa ny hitantsika eny amin'ny periferia eny a ny tanimbary no totorana ho an'ireo orinasa vahiny dia zakory tsy miteny mihitsy hoe ratsy ny fiaraha-miasa amin'ny vahiny tsia tena tsara tena ilainy izany fa ny tiako tenena marina fa manatsara ny endriky ny manatsara ny endriky Madagasikara ny fisian'ireny fotodrafitrasa ireny fa maninona izany ohatrany hoe lasa misy paradoxa izany a amin'ilay tanjon'ilay fisandratana satria d'un côté a hoe anatsara ny fambolena nefa ny sehatra hiasan'ny mpamboly totofana dia nefa de l'autre côté a hoe anatsara ny tanàna dia le fambolena izany a ohatrany hoe lasa mifanipaka ilay izy dia mifanontaniana manarak'izay mitovitovy amin'ilay any sarobidy hoe ilay fisandratana 2030 ve hoe enoma filoham-pirenena teo aloha ny anaovanao azy sa enoma expert anao sa enoma olom-pirenena tsotra anao izany hoe ianao izany a na olanina tsy olan'ny filoham-pirenena dia inona no tetika hoentinao mametraka an'io fisandratana io raha sanatria ianao tsy lany dia fanontaniako farany a mialatsiny farany tena farany fanontaniako farany a inona kay a ny mahasamihafa an'ity hoe conférence ity amin'ny fampielezan-kevitra satria raha mijery ny any ivelany a tsisy arrière-pensée ilay izy fa hoa manokana zao vao niditra teo sa dia nahita an'ilay mangazy fotsy dia tonga dia zavatra avany tonga tao an-tsaiko misaotra tompo alao aloha valiko ilay izy soa dia ao anatin'ilay valiny a efa misy valiny fantaniana hafa ihany koa zay apetraka reo a ka dia mitoy ihany moa fantaninareo izany rehefa avy eo ny fantanina voalohany dia ilay hoe société privée a absence de contrôle sy ny sisa zao lako anareo ny aéroport a exemple anankiray io eto amintsika fa amin'ny firenena mandroso rehetra naiza naiza na aéroport na autoroute ataonao na tetezana voankina zao nareo nahita an'ilay hoe tetezana any anjery iny a tany italia dia privé no jeren'ilay izy reny rehetrarehetra reny zany a dia stratégie anankiray a zay azo apetraka ozy a entina hitondrana fampandrosoana ny antony de zao tsy manana foana isika tadidio ty teniko ity tsy manana foana isika ny entomanana amin'ny hampandrosoana amin'ny firenena manamboatra andreo aéroport anakiroa reo a 205 million d'euros ivato sy nosobe plus ao anatin'le izy zany a dia misy hoe misy engagement anamboatra aéroport anakifolo mba fantatrareo moa firina aéroport eto Madagasikara enimpolo ny aéroport eto Madagasikara raha mandeha zao nareo mandeha makany Manakara dia tsy tafapetraka any daholo ny avion rehetra satria nahoana tsy misy pompier akory eo be diaibe ny aéroportsika reo a tsy misy lay fitaovana akory aiza anaovanao an'izany ny tena problema dia ty ary zay aza raisinareo paradoxe rehefa namboatra ny aéroport aho dia nisy nitsangana le mpanao politika monsieur le président enao ve dia anamboatra dia aéroport nataonao firany malagasy mandeha avion azonareo zany zay ny tonga dia vantany vitsy kely malagasy fa izao ny asa teraka izay ho an'ny malagasy a mihoatra noho n'ilay malagasy tsy mandeha le nyteny teo zany satria nahoana miteraka asa io a miteraka fampandrosoana eo amin'ny lafin'ny tourisme io a miteraka fahatongavan'ny investisseur io satria vao mijerina aéroportnao izy a dia efa hitantaratra sady rehefa eo mbavady hoe ohatray sauve mba vavady nyity zavatra ity ary raha miteny ianao hoe roapolo taona telopolo taona ny sasany angeka telopolo taona efapolo taona any frantsa ireo zao reo autoroute be de be reo efa presque 50 ans de concession reo zany hoe misy arbitrage tsy maintsy atao tsika zao rehefa nanamboatra ny lalana hoe ambily be voamaro mindra mbola isika vola vaiza anaovana an'izany volam-panjakana na amin'ny hetra raha manantsika na
raha ohatra ka tsy manantsika dia indramina na anaovantsika emprunt. Zao mba tsara fantatsika. Budget eto Madagascar misy eo amin'ny 3500 miliard d'ariary. Vola miditra amin'ny impôt sy ny douane eto Madagascar. Ny 75% io dia lany amin'ny fonctionnement sy ny solde de pension, zay ny ilazana azy. Karama sy ny fonctionnement zany. Mihoatra kely ary. 20% eo ihany no ampiasaina anaovana investissement. 20% no ampiasaina investissement. Zany hoe rezay no andrasanao dia sady tsy anao aéroport ianao a, no tsy anao lalana ianao a, no tsy anao tetezana ianao a, no tsy anao port ianao a, no tsy anao barrage hydroagricole ianao, satria le barrage hydroagricole ange mbola tsy misy miinvestira daholo ny privé ao anatin'le izy. Asa nahazo nareo no tiako tenenina hoe arbitrage io. Tsy voatery hoe tsy maintsy izay daholo ny atao. Io zany zao a, io fanamboarana andreo aéroport eo dia innovation en matière de structuration financière, satria PPP. Io no anisan'ny PPP voalohany lehibe indrindra ty Afrika nanamboarana an'io. Zany hoe marina fa privé no migere an'ilay izy, fa izao tsy misy vola mivoaka amin'ny fanjakana io na ariary ary. Dia zao ary ny lazaiko anao hoe ndao ary ameo fanjakana koa ilay izy, ameo geren'ny fanjakana daholo zavatra rehetrarehetra. Efa ny ainantsika izany, ny ainan'ny firenena samihafa izany. Rehefa fanjakana no migere zavatra dia makaiza ilay izy? Makany makany. Zaho tsy anondro hoe makaiza. Makany makany. Dia zay zany mahatonga an'ilay hoe ameo amin'ny privé ihany ilay izy a, fa misy tombontsoa ilay izy. Tombontsoa anankiray dia zay lazaika antsika izay. Ny engagement ao anatin'ilay izy a dia mamboatra aéroport anankifolo a, ary mitana ilay standard rehetra izay sur le plan technique et technologique. Ary tsy izay ihany. Tsika nge zao raha manao an'ireny concession ireny, concession na électrique, barrage électrique na production électrique, miaraka amin'ny privé daholo nge tsika miaraka amin'ireny. Tsy ny fanjakana mihitsy azy fa ny privé manao azy mifinanse 100% dia mivarotra amin'ny jirama izy. Dia fanjakana nefany a, satria mbola tsy azo antoka loatra ny jirama, tsentsy mamea ilay antsoina hoe garantie. Inona moa ilay garantie? Ohatran'ny emprunt ihany ilay garantie. Zany hoe mandritra n'ilay fotoana izay anaovan'ilay olona ny les concession zany a, dia ny fanjakana tsy manao garantie satria so dia tsy mahatafaverina an'ilay vola zany a any amin'ilay société a ny jirama. Ilaina ve ny idirana ho président vao manao action sa ahoana? Dia hoy zany hoe tsy ilaina. Tsy ilaina. Président ke tsy niandry io ho ao anatin'ny fitoram-panjakana e, zay vao nampandroso ny firenena. Zao mba lazaiko anareo, rehefa vita ny fianarako tany ivelany, efa lazaiko tamin'ny mpianatra sasasany ity, dia zao nana diplôma zahay nilaina tany Canada ny expertise comptable, afaka ny asa tany. Rehefa miverina taty Frantsa dia tena mena cabinet, le premier cabinet international la poste tsara, satria hoe mila profil zahay. Mila profil anankitelo zahay. Ny anankiray a profil anglo-saxon, dia ny faharoa européen, dia ny fahatelo a autre mety africain. Ianao mafinao an'izany. Zaho hoe za tsy anao, za ody. Ody aiza? Ampianatra tao amin'io trano io. Namako dia miteny amiko, nisy betsaka no nijanona tany velany. Velanga adala. Za no anisan'le voalohany azo an'le diplôma, miverina taty amin'ny firenena. Fa maninona ianao no ody satria resy lahatra? Fa tsy maintsy manova ny toetsaina, tsy maintsy mampianatra ny tanora malagasy aho manamboatra, miainga avy any amin'ny fotony any no anamboarana ny firenena. Nga zany tsy fanompoana firenena. Ianareo koa amin'izay sehatra ataonareo, ary zay ny teneniko ny olona, tsy misy ambony, tsy misy ambany, tsy misy andraikitra tsy maintsy raisina, zay vao afaka manompo ny firenena, zay le fisandratana. Fa naiza naiza misy anao, mba ilaza experience anankiray aminareo satria isika eo ny resahantsika. Rehefa tonga ny tamin'izany fotoana izany, ireo plan comptable rehetrarehetra zay nisy taorianany 57, zany hoe nanomboka taty amin'ny 85 dia tao anatin'ny foana nanoratra, nanao conception a. Ary rehefa tonga ny PCG 2005 iny, dia zao ady hevitra be iny. Ary tany nefa nanomboka ilay vision ny à long terme.
Rehefa niverina izany moa diplôme anglo-saxon dia teto amintsika mbola be dia be ny culture frantsay dia hoe ahoana ara izany nanaovantsika plan comptable dia hoy za hoe nanaovantsika ny plan comptable io a dia tsy maintsy sur la base norme internationale nanaovana azy ha tonga ny réunion voalohany réunion ohatran'izao teo daholo les grands penseurs au niveau ana comptabilité dia miteny ny frantsay miteny izao dia nanazava reto no zavatra misy eran'izao tontolo izao ny anglo-saxon anatin'ny anglo-saxon misy ny canadian ny amerikana ny anglisy ny hafa reto ny an'ny frantsay misy ny sistema siscoa sistema zao ity ny misy eto madagasikara zao a dia milaza amintsika fa izao mila mijery lavitsika fa raha izao ntsika ny tsy mijery ny ampitso dia raha ampitso afaka dimy taona ohatran'izany a anao plan comptable vaovao indray isika amin'izay fotoanaizay ary ny olana dia zao mety financement international mihitsy no bloqué a raha ohatra ka tsy manaraka norme ny entreprise tsika fa milaza aminareo fa adihevitra be zany adihevitra be zany fa no farany a dia ny akeny rehetra ihany dia nandroso dimy taona teoriana eny taona teoriana folo taona teoriana misaotra lay olona isofa natao zay zavatra ray fa nga ny andry olona zany rehefa resy lahatra ianareo amin'ny fanompoana amin'ny firenena fandraisana anjara amin'ny fanompoana amin'ny firenena ny plan comptable fandraisanao anjara amin'ny fampandrosoana amin'ny firenena anaovanao asa tsara ao anatin'ny entreprisenao fandraisanao anjara amin'ny fampandrosoana amin'ny firenena ny fijoroanao tsy anao corruption andraisi ny herisetra andraisi ny fiantsiana zany ny tena zava-dehibe tsy miandro filoham-pirenena zany tsy miandro ministra zany ary zay ny teneniko hoe telopolo sy roa arivo a tsy raha jonary mampianina ntsony ngeny amin'ny telopolo sy roa arivo e mazava nge zany mazavy zany fa izao anjarany filoham-pirenena no mametraka vina ho an'ny vahoaka zay ny tena zava-dehibe anjarany vahoaka mandray azy anjarany vahoaka ny tsara azy ao anatin'ny fifidianana tsy ao anatin'ny fifidianana anjarany vahoaka misy ake tsy miandro fifidianana akory ny olona misy tsy miandro fifidianana akory fa tonga de hoe anaindray zao ao anatin'ilay izy andry ve le tetsain'ny fisandratana hoy za hoe tsy maintsy mila stabilité ho tadidinareo ty teniko ity tsy maintsy mila stabilité maharitra ny firenena zay vao afaka mandroso izy ahoana moa le hoe emploi ny tanora sy ny administration a efa zokinzokiny ekena zany ekena tena ampahatsorana zany ny tsika rehefa hoe marina de marina fa zay le teneniko antsika hoe mila fanovana tsikelikely zay le fitombony io mila tsikelikely rahapitso de zao ovay daholo tao rahapitso ovatsika 20-25 ans daholo ndretratra io alefa tsika daholo inona zavatra isy inona zavatra isy mety nareo mihitsy aza nanao hoe andraso kely aloha andraso aloha satria zao raikitra zany raikitra zany zao ny lazaiko atsika rehefa nitady tsika malagasy ray ohatra ka tena akaiky kely a ametraka n'izany hoe tamin'ny négociation miresaka aéroport tsika teo partenariat public privé dia nitao ijery spécialiste malagasy momba partenariat public privé a firinisany manana fahaizana an'izany teto tena mametraka n'izany voalohany ka hatramin'ny farany iny iny voatery ny banque mondiale nao appel d'offre de vazany nanao an'la izy zay nke le mahatonga manao hoe tsy maintsy miezaka tsika na tanora na inona anao an'la izy satria ilaina zany zavatra zany zao zany e ilaina ny expérience ilaina ny fahaizana reo zany le arbitrage samy resaka arbitrage foana ilaina le arbitrage a ary za de milaza aminareo fa za dia mampirisika mihitsy ny hoe tanora mba ampidiro ary miezaka mihitsy mandray tanora fa izao nke zavatra misy e zay ke le héritage natoetsaina e tonga zao ministra tonga ny ohatran'izany dia efa fantany fa ty misy ingénieur zay manana expérience 25 ans tia mbola mivoaka tery amin'ny politeka vo 6 mois andeha hampanao an'la lalana eo zany le izy le arbitrage hoe ndray ampidirina ndray tazomina zay zany raha tena ilaintsika le fotikevitra ao anatin'la izy a zany hoe tsisy orejetena na le tanora voaraisina na lay zoky olona za zany de manao foana hoe ny tena tokony ampitomboana dia izay andraisina ny tanora tsy maninona na le tenenytao hoe tenenina teo hoe ecd na stagiaire fa izao
pendant les fenarana dia tokony foraisina manao stage aloha ny tanora tena avitombona be dia be mitsy ny resaka stage satria izay ny zavatra teny ilaina satria ilaina izay ahoana moa no iasana resa satria le resaka teo nge fanjakany fa raha mijery nareo entreprise privée nareo be dia be dia tsika mba hijery ny lafiny anankiray mijery ireo entreprise miasa ao anatina numerika sy ny teknôlôjia vaovao tsika dia ho gaga indray nareo rehefa tonga any mandeha any eo amin'ny etsiandraharo nareo dia ho gaga nareo indri ary to tsisy dadato ato izany tsisy dadabe ato izany tsisy zokolona ato izany fanakaiza daholo reny retretrehy satria izao 20-25 ans 30 ans raha be dia be izany hoe misehitra izany tena hoe tanora fotsiny misehitra izay marina ny teninareo a tsy maintsy ampivadiana izany a ny fisin'ny zokizokiny sy ny zanjinjanjiny eo anatin'ilay fampandrosoana ny firenena fambolena eo ilay paradoxe non c'est pas le paradoxe ny rajonary mampianina na mpitondra zao mais c'est le paradoxe de l'histoire zay nge le tantara teto madagasikara e zay le tantara teto madagasikara isika amin'izao fotoana izao dia misy olona faly ary manao zany le paradoxe malgasy dia manoratra boky be dia be oui araka ny teniko teo hoe maninona lasa paradoxe atsika tsika ny tany manan-karena indrindra nefany a anisan'ny izay tany mahantra indrindra ao anatin'ilay izy le paradoxe amin'ilay izy dia zao marina fa misy lay hitantsika tsy mety d'accord aminao a afaka manontany ianareo ny ministra izay ao anatin'ny gouvernementa fa imbetsaka mandonda tavatra ahoany ty manototra tany ity e fa io a tsy ny gouvernementa akory fa ny commune le maire tompona andraikitra amin'ilay izy tsara ho fantatrareo zany tsy ny président de république fa nisy fotoana kosa dia tena ny président de république mihitsy milaza hoe mijanona io na inona na inona mijanona io satria mifampitana amiko anareo fa izao da miteny hoe mifampitana aminareo zany a dia mifampitany amin'la mera mifampitany amin'la hetsy a tsy merina tanynarivo renivohitra ny tiako tenenina akory a fa reo mera eny lasora zao dia misy amin'ny faritra iny a ary andotapenaka misy a sinsisiny sisa ka dia ozy a hoe la tena rehetra ao anatin'la izy ny rehetra zany dia tsy maintsy mijoro efa fantatra zao fa le toerana dia tsy tokony anyrenana nefa anyrenana ihany zany ke problematika atsika eto paradoxe ve zany faritra iva be diaibe reo raha ny tena izy a dia inconstructible fa manao ihany la olona rehefa vita la trano a dia anao fanjakana indray ny anjehany rehefa ave hoe trano efa mitsangana ko arodanareo zay zany le toetsaina politika toetsaina ao anatin'ny fiarahamonina zay mila amboara zao nefa antiako tenenanao on a plusieurs dizaines de millions d'hectara azo volena misy ny tontoran'ny olona miady amin'ireny tsika sady milaza manao fa miady amin'ireny a fa izao andaokoa jerena le fampandrosoana ny hafa ohatra fotsiny lazaiko anareo ba mangoky dia tototry ny atsanga takan'izany koa any moramanga tsy moramanga batro zaka azafady zay tsy ampy ny canalisation tsy ampy ny barage io ba mangoky io mba fantatrareo ve fa rehefa nanao ny barage ny be voa izahay dia nitarika canalisation ana rano canalisation sur plus de 500 kilometres azonareo tanorantsaina ve zany hoe canalisation sur plus de 500 kilometres any natao hitondrana rano mba anomezana rano na velara tany a de plusieurs milliers d'hectares misy zany manahirana fa misy koa tokony ho jerena hoe stratégie na fampandrosoana zay tokony hoentina fa voaray le izy a eo amin'izay zavatra izay ny fisandratana fisandratana ozy ianao ve dia tetika zay mpiarina na filoana tsy filoana efa lazaiko tamin'ny voalohany le izy adidina filoham-pirenena en exercice no miimprime vision pour l'avenir adidina zay tamin'izany fotoana izany mitovy amin'ny tato amin'isika eo ihany eo mbola misy mpampianatra afaka manamarina an'izany fa rehefa nametraka ny centre de formation comptabilité zay tamin'izany fotoana izany ny vision anay a dia hoe tsy vazatso ny tondra nyity a fa tsy maintsy autonome nyity any orinany ary tsy ho comptabilité tsony ity a fa administration io ngah nisy nalala tamin'izany fotoana izany
Oui, il m'a dit qu'il était en 2017. C'est ce que l'on a dit. Fatam Zan, Fatam Zan, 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 Vision Zan. Oui, tu m'as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu conférence avec ça fait les acquis. Tes gens là, c'est que non. Il y a un petit peu mal à gâche, les refatons gotan joyeux, les ve. Et non, ve, manouanti, ça manouanti. Et non, tu te connais, tu canatun, tu te connais, manouanzo, fit cananzan, on a fait les acquis. Te ou j'avais raison, titi kawe teretna. Le président de la République, le premier jour il exerce, est déjà en campagne, amzavatarita zayaton. Jandra ohatra ka izay no resana azy. Tadidio tsara. Fa rehefa nanontaniana ny filoha frantsay hoe fambaninina ny antsika arangia mbola mahavoana reo e. Mbola mahavoantsika hoe midémissionna filoham-pirenena. Fa any an-dafy n'aiza n'aiza, n'aiza n'aiza, eran'izao tontolo izao tsy misy midémissionna filoham-pirenena. Ary zao ny teniny filoham-pirenena frantsay. Zaho izy mbola miexerce, mbola miexerce. Ne fais en campagne, mais l'ami exercer un pouvoir jusqu'à la dernière minute de mon mandat. Ça, je fais cette dernière minute, ça fait plusieurs mois avant le mandat. De où j'avais un gambacou, ça tient en attendant, faire appeler à qui, faire aller ici. Ça tient où? Il y en a rien, mar. On dit à tout que c'est un arrêt de toire. Tu manin, faire bien des bains tout gâtaniam quoi. Dirigeant dans les promotions, j'ai ça comparé à la yel manawe président. Il y en a une université Thomas Nalienau. Université à Tananarivo, à Léanao. L'indé à Nanota Walt, il était à Papenaranti, il était à Voutvournenao, il était à Vinantenem Dex, il était à Kurtam Leis. Il était à Nanis Kawens, il était à Nanan Leis. Il était à Nendoakwa, il était à Napenarakwa, il était à Ntumbukwa, il était à Fisandratan Zania, il était à Fisandratan Omnis Kawen. Alors, on gamba Fantanina. Vite, vite, si ça couche. Si on a une photo, on a déjà une fantanina, un actel no rescue, Rachita Kareo. Dia, Rambulatina Reo, Bolivierna Reo, Manaraka. Alouan Fapele Zakevta. Analyse, Zoa. Alouan, madame, il analyse, Satia, Bula, Bizakan, Fon, Ray Rutel, Ray Rutel, ah, Rassalo, Ray Lela. Réo, assis, vous avez vrai, si ça dit à l'homme, vous avez un zétique. Bah, il fait un dame, tic. Ah, y'a l'eau, y'a l'eau. Réo, rotelo, dia, rin, anakraya, la tawa, dia, à l'homme, zaya, zay, sort of. Allez, far. Ah, de matou. Papianat. Rado Rambouanena, 36e promotion, première année. Et ça m'a nous gagné l'autre en Amérabano, ça tient et non, pour la Saint-Sourfon, à Torini, Filatan Firenina, Lal, à nous catamni, Fitonjano, Tenam Terranoa, Arnefeno, Mialo, pour la Manana Fin, Mana Fisanjata, de à irréaliser Nando Findo, et si que oui, pour la Sairana Arapula, ni Firenina. De petak mis fulet fa tsiampy de sanwet somaitsy mangata pola afa ny felantsika sûrement de contrepartie andre de irrealisenandreo vision fisandratandreo efa nieritreritra ny hoe contrepartie angatanle pamevola sy pamatsy vola ve andriamatao mpampianatra. Oui, bah si tombe pétson les trous atika ananatika amni firenena ni fela. Am c'est comme un homme expert comptable financier de atokwe tokun ba si trous a pétson san le azo Madagascara ra utatera kro findo va samin fa utatera kro. Sorta to. Mais alors, pas non, j'ai tout flotté au loup. Sous-marie, fait naquel, Tomni.
fitondranao nandritra izay 5 taona izay. Inona kay aminao no tsona hoe bonne gouvernance dia ianao ve mahatsapa hoe bon dirigeant ianao tamin'izay ary nety zavatra nataonao dia farany farany indrindra dia iresaka ihany momba izay bonne gouvernance ihany ahoana ny hevitrao momba le fanovaina ohatra izay ianao teo hoe mila ovaina ny toetsaina resaka etika kokoa izany tiako resahana hoe nareo mpitondra ao ambony miteny an'izany foana nefa rehefa nandinika ny rehefa jerena ny tantara dia nytoetsainareo indrindra izany tokony ovaina aloha atomboka aminareo amin'ny resaka corruption sy ny pression en tout genre izany dia izay ilay fantaniko. Miarapa an'Andriamatoa loha, miarapa antsika rehetra eto. Sitraka 3e année en administration d'entreprise. Tsara be le finafisandratana, le vision PDP sy le moteur antenena teo. Fa fantaniko hoe PDP ny olona manana vision, na ny mpianatra isika eo koa ary manana tsara be mitovy amin'ny anao ihany. Fa ny fa mampiavaka le izy otsiny hoe inona ary ny stratégie le plan d'action anatratrarana an'le objectif PDP teo satria ny stratégie ny tena mampiavaka ny olona hoe tena manam-pahaizana hoe ahoana ny tena atratrarana an'le objectif dia le fisandratana 2030 tena long terme. Fa nefa nitsika manager rehefa mijery zavatra dia ilaina koa ny à court terme sy ny à moyen terme. Dia satria ny vahoaka koa rehefa ianao tonga voalohany eo dia tonga dia mitady zavatra hoe malaky be. Dia moa ve misy zavatra afaka hoe présentena hoe à court terme. Dia ny tena tiako hiaviana ilay hoe inona ilay plan d'action amin'ny sehatra inona PDP ilay izy teo fa pour une fois ve tonga dia atao daholo izy rehetrarehetra sa hoe inona amin'ny priorité amin'ireny priorité PDP teo ireny. Misaotra. Bonjour, je m'appelle Ranjia. Bonjour, monsieur Hera Zonarmapian. D'abord, une petite remarque. C'était une bonne initiative pour le Fisandratana, ou plutôt une bonne initiative pour l'émergence, ou plutôt une initiative à l'émergence de Madagascar. C'était une bonne idée. Mais ma question est, pourquoi maintenant? Parce que nous, en se levant tous les matins, les étudiants de l'INSCOYON se demandent, le président, est-ce qu'au moins, il se préoccupe de nous? Pourquoi pendant votre mandat, vous n'êtes pas venu pour cette conférence-là, pour nous présenter ce Fisandratana-là? Pourquoi en ce moment même? Ma deuxième question est à propos de ce que vous avez dit vous-même, l'autosuffisance. Ma question sur cette question, c'est lorsque vous avez parlé de l'autosuffisance, vous avez parlé de l'extérieur, mais aussi de l'intérieur de Madagascar. Et ma question, pourquoi vous ne roulez pas en Karinz, mais plutôt en Prado? Ma troisième remarque, c'est à propos du leadership. À l'INSCOE, c'est une des valeurs même, l'une des valeurs prioritaires de l'INSCOE, c'est le leadership. Et en venant ici, je me suis dit, oh, c'est le président de la République, on va avoir un bon exemple de leadership. Mais non, parce que, d'après moi, un leader, c'est quelqu'un qui est responsable des malheurs, tout d'abord, de ce qui se passe. Il est le premier responsable. Mais aussi, lorsqu'il y a une bonne chose faite, c'est l'équipe qui devrait être mise en valeur. Et vous avez fait le contraire. Vous avez, bien sûr, parlé des bonnes choses que vous avez faites et dénigré le peuple pour tous les malheurs du pays pendant votre mandat.
Et ma quatrième remarque est à propos du titre de cette conférence. Lorsque je suis entré dans cette salle, ça a été écrit « Analyse financière ». Oui, oui, oui. Mais n'était-ce pas une question de marketing pour vendre vos projets pour le futur, ou plutôt votre candidature? Je sais bien que vous n'allez pas répondre à mes questions, mais merci pour votre écoute. Faran. Murela, deuxième année. Ny fantaniko dia hoe ho anay tanora ny tena enjana be amin'ilay asa. Dia aleo tsy promesy ny jerentsika fa hoe ilay lasa teo inona ny zavatra tena netinao ho anay tanora. Dia manaraka hoe mbola be dia be ny fitrandrana mandeha amin'izao fotoana izao. Dia nefa nisy ny fifanarahana ianao ny teo aloha ny tondra. Dia nefa efa niala ianao izao dia ahoana ny fitohizana izay zavatra izay. Izay ny atompoko. Azafady indrindra tompoko mba hangataka metraka fanontaniana farany. Zavatra feno aloha ny anarako voalohany indrindra dia miarabanao tonga soa eto amin'intsika eo. Dia zavatra tsy dia resahana firy ny resaka tontolo iainana. Zaho manokana mipetraka amina toerana somary lavidavitra ny ville dia mahatsikaritra izany. Hoe any amin'ireny toerana ireny misy entreprise implantée be dia be vahiny. Mifoa izay maraina ny tontolo iainana feno setroka, tena sepotra izay. Ary tsikaritrako ihany koa hoe any amina toerana ohatra an'ireny feno an'ireny zavatra ireny. Ka ahoana moa izany ny fomba hoe isandratantsika hoe 2030 ny resaka. Nefa ary dans quelques années iaina ao anatin'ny setroka Antananarivo manokana. Dia izay izany no anontaniako hoe ahoana ny fomba hijerenao an'izay zavatra izay ao anatin'io fisandratana io. Misaotra indrindra tompoko. Azafady raha manapaka ny fotoananao ry Andriamanampofolo ary miarabanao eto. Raha zaka manarina manda no anarako. Eny tompoko. Ianao ny teny teo hoe produit agricole sy forestier rare. Dikan'izany mikitika ny tourisme koa izany ilay izy ary indrindra ny environnement. Kanefa depuis 2009 hitantsika ny exploitation sy exportation illégale de bois précieux. Izay 2009 jusqu'à aujourd'hui, izay fotoanana ministre des finances et du budget anao, ary ensuite élu président de la République. D'après les sources de l'Alliance Foircas, au moins 1500 conteneurs de bois précieux ont été expédiés depuis 2009. Et ce qui nous a même valu un embargo de la CITES. Et en 2007, selon les chiffres, Madagascar a été champion mondial de la déforestation avec 510 000 hectares de forêts déboisées. En conclusion, donc, tout cela souligne de fait la grande braderie de ressources de l'île et aussi le non-respect des conventions internationales. Donc ma question est la suivante. Malgré les torts causés au pays, quels sont les changements dans votre façon et manière de travail que vous allez apporter au gouvernement et à la population pour l'achèvement et la mise en place de cette émergence 2030? Et honnêtement, je voudrais que vous le dites honnêtement, car l'honnêteté est une des valeurs de l'INSCAE. Et là, on ne connaît que trop bien votre promesse sur la fin des coupures d'électricité. Volontiers, nous devons sortir de notre état. Nous avons fantasmé notre nouvelle timsourne notre fantasmé nareo. Arre, autant matadi dia yankioa, refaniana drita lua dia mametika fantasmina autant zania, miotano izanias tamzafton zan, fatsmanin zan. Fadi uja we zengele adiefte. Adiefte fona ni atawa amreta reta. Arum sota laule na mitaka fantani na volu ansatia. Yena wota na nindikele nlewe pa pianat. De uja we nina toku. Nande tokuwe nine verku na toku. Sati na toku li isfajalu resilata mzania. Tena no pedagoji fona. Tsi pedagoji de l'enseignement yan. Fatena pedagoji. Isanandru. No atao eto amin'ity firenena ity. Matoa anke miresaka aminareo an'izany, mety misy tezitra.
mety misy sosotra mety misy mitsara fa filoham-pirenena tsy maintsy mijoro miteny ny ninona hitsaran'ny olona raha ohatra ianareo rehetra ka nitehaka teto dia nao tena io ny anay tena io lizy a dia ozy a hoe tsy nampandroso firenena zany fa le ady hevitra dia ny ilazanareo hoe ti misy tsy mety a ti misy tokony amboarina ary ti tokony misy arenina zay angele izy e mila fanarenana isika ary zay indrindra no tiako tenenina aminareo hoe mila mijery ny tena zavatra misy ko ianareo tandremo eto zao anareo milaza hoe ahoana moa zany ny resaka trosa za zao dia resaka aminareo fa entreprise ny resantsika société ny resantsika dia avy eo resaka amin'ny firenena fa ny trosa ve ilaina sa tsy ilaina ao anatin'ny société nareo mianatra finance zao a dia efa ampianarina foana fa iny a c'est un levier financier za tsy manao hoe ataovy an'izay firenena fa izao tsy zaranareo ary président matakatra an'izany tsy zaranareo ary président mahay finance matakatra an'izany ny filoham-pirenena malala tsara ny fetra hoe eto tokony mijanona eto tokony androso ao anatin'ilay izy zao zao farany teo dia rehefa mandeha makany Chine teo dia be dia be no nyteny hoe président mitombony trosa dia izay hoe tsy mbola nampitombony trosa avy tany Chine mihitsy aho ka tena hoe nampiavosany trosa eto Madagasikara raha misy eo amin'ny 3 000 milliards ohatra ny 3 milliards fa tsy resaka amin'ny ariary fa 3 milliards de dollars ny trosantsika dia ozy aho hoe ny trosantsika miaraka amin'ireo bailleurs multilatéraux ireo a dia mihoatra ny 80% avec la banque mondiale l'AFD la banque africaine de développement sy ny ny miaraka amin'ireo club de paris ireo a dia eo amin'ny 5% ny autre dia moins de 5% zay ny autre ary eo anatin'ny autre ny Chine zany hoe Chine dia mitambatra be dia be ao dia ho hitanareo amin'izany zany lanjan'ilay izy hoe fangano tany nampitombony trosa fa zay zava-dehibe tsy le mahatrosany trosa ny zava-dehibe mpianatra ny resanke taro mpianatra matakatra ny finance fa ny ampiasanareo an'le trosany zava-dehibe ampiasanareo amin'ny fonctionnement ve le izy sa ampiasanareo amin'ny investissement ve le izy zay zao zavatra hevitra voalohany zay tokony ampiasaina ary avy eo ny tsy maintsy jerena ao anatin'ilay izy ko dia ny hoe ampiasanareo ve le izy a ka misy miverina ho an'ilay firenena le izy sa tonga dia very any fotsiny la izy rehefa avy eo fanontaniana anao apetrako aminareo dia nareo anao kitsara ao anatin'ilay izy fa ozy aho hoe tsy ny ampitombony trosa mihitsy ny tompontsoatsa fa ny ampitombo ny faripiaina ny vahoaka malagasy a sy ny harenny firenena tena teo bamangoky mandeha anareo mankany bamangoky amin'ny fotoana zay mba hahafahanareo mandeha anareo mankao ambalavao ao a fianaratsoa satria voatany amin'ny fotoana zay hahafahanareo mandeha anareo mankany an-dapa amin'ny fotoana zay hahafahanareo fa nyresaka teo hoe 500 kilomètres de canalisation ao atsimotsimo amin'le manombo ao 70 kilomètres de canalisation notoranan'izany any amin'ilay hoe ambalavao voanalehako farany teo 64 kilomètres de canalisation ny entina inona ny zavatra tenenin'ny olona président efa nitombo ny vokatra eto aminay indroa zay mamboly vary any ambalavao a sy any bamangoky tiako tenenanao dia zao tsy vitandray andro ny zavatra rehetra andanga raha ilaza aminao fa dia o ambony voliana voaka malagasy tsirairay avy a ny fampandrosoana androany zavatra tao anatin'ny 50 ans ve tsika tsy hametsiny zay any fa no avy nijare antsika no areninao dia iza no sahanarina an'izany ary avita anarina an'izany ao anatin'ny 2 taona, 3 taona, 4 taona, 5 taona mijoroa ianareo raha samanao an'izany fa tsy possible zany ary aza mandainga ao anatin'ny eritreritrareo ary aza mamitaka ny eritreritrareo milaza hoe vitako ny anovan'ity ao anatin'ny 5 taona zao mba lazainy OCDE farany teo zao zay tena ampirikoditra mihitsy il y a 2 mois ny OCDE namoaka rapport dia nilaza hoe comment lutter contre la pauvreté ça demande combien de temps dia ozy zareo hoe il faut 6 générations satria izy mijery ny expérience any europe izy dia 6 générations no nilazainy dia génération ray firy
30 ans, génération anakiray, 30 fois 6, 180. Ça, vous allez dans l'île, je dis que non, tu m'y n'en Tu m'y n'en Les fatou katan chine, déjà katan président, Xi Jinping, de où j'aoué? Yana rechine loa, dia anishane, ni tundra modèle fa pansouna na krenge jabe. Les fama kanyen a rewa, dia vitana rekoufa, ni va benyan. J'en tenen matcha. J'ai où j'ai un ami 30 à 40 ans dans nos vananiou. Fa j'en j'm la j'm no président. Fayanareo zao efa tena mahazotombony mihitsy. Mahazotombony ahoana hoa? Amin'izao fotoana izao izy efa betsaka ny vola sur le marché financier. Efa développé bien une technologie amin'izao fotoana izao. Efa développé bien un commerce amin'izao fotoana izao. Ce qu'on a fait en 30-40 ans, vous pouvez le faire en 15 ans ou en 20 ans maximum. Tetra bien tena tsy manao commentaire ako. Fa mihaino azy fotsiny dia variana mihaino an'izany hoe aive azo atao. Marja de mlaja aminao fa azo atao tsara mihitsy ny manova firenena ao anatin'ny fotoana fohy. Azo atao manova ny endriky ny fampandrosoana firenena ao anatin'ny fotoana fohy. Fa mila finiavana, mila fiarahana, miasa izany zavatra izany. Teny anao hoe amin'ny fanontaniana hoe inona moa ny bonne gouvernance? Ahoana ny etika, ahoana an'izao? Eo ange le manahirana e. Ary teneniko ny olona foana. Oui, refa hijery dia miaraka samijery ny tenantsika isika ao anatin'ilay izy. Za dia milaza aminao fa mbola misy ny corruption. Fa samy milaza aminao fa tsy raha jaonary mampianina no manao an'izany. Tena mijoro amin'izany a. Mijoro an'izany a. Samy mijoro aminao amin'izany a. Laza aminao fa misy manao herisetra fa tsy raha jaonary mampianina manao an'izany. Rehefa tsy nampiseho herisetra ary dia lazainy sasany rehefa tsy izany ny tokony ataonao. Ka inona ny tokony atao ary? Mba toroya hoe inona ny tokony atao ary? Sika nametraka baiko. Zao no tsy azo atao. Zao no tokony lalana izoro anatin'ilay izy. Fa zay ilay ataoko antsika hoe ny fisandratana iraisany rehetra. Bonne gouvernance araka ny teniko taminao teo hoe Mbola misy ny zavatra tokony arenina fa tsy mbola vita daholo, mbola lavitra isika. 430 ve na 450 ve ny PIB par habitant dia lazainao fa vita ny fampandrosoana. Zay natao keo gaga raha tsy niteny anareo. Fa iza ny sananao fanamby teto amin'ity firenena ity? Hoe anentsika mille inona ny condition? Mamaly aleo fantana sasany a. Condition d'un taux de croissance minimum ny teneniko teo. Fa tsy mbola ampy androsehana tokavana amin'izany. Fa minimum c'est 7% à 10% eo ny taux de croissance. Ary zaho milaza aminao fa tratratsika izany, tratrako izany ray izany. Vitantsika amin'izao fotoana izao satria milaza ianao hoe inona izany ny zavatra vita, inona ny zavatra manahirana. Nareo nge olona mpianatry ny chiffre ianareo e. Jereo ny rapport ny Banque Mondiale, jereo ny rapport ny Fonds Monétaire. Ireny tsy azonao hoe hovidiana volo ireny na tambatambazana ireny ka hoe mba ataovy tsaratsara indrindra kaiky ny fifidiana ataovy ny tsaratsara. 5% de taux de croissance tsika. Et on espère même plus. Zéro taux de croissance du PIB hatramin'ny 2014. C'est plus de 20% déjà. Apitao amin'ny tany aloha raha tianao comparaison dans le temps ianareo. Io firy ny tany aloha fa tsy omenareo ny chiffre. Iteny ianareo hoe nitombo ny taux d'inflation. Oui. Tamin'ny heritaona nisy periode niakatra ny vidina vary. Fa izao comparé sur une période le izy. Le olona miteny hoe misy ny taux d'inflation tamin'ny androny plus de 10% ny taux d'inflation. Ny antsika tsy mbola nihoatra ny 8% taux d'inflation. Fa izao tsy hitovy mihitsy ny andrefesana taux d'inflation eto amin'ny 67 hectara sy ary Ambovimbe androy sy any a Diego. Fa tsy maintsy mijery niveau global ianao rehefa mitondra. Izany taux d'inflation antsika. 7,8% taux d'inflation. Raha mitentsika zao hoe miakatra ny vidin'ny lasantsy dia laza aminao hoe mba fantatra moa fa depuis un an et demi ny baril du pétrole ohatrinona ny vidiny. Ohatrinona ny vidiny. Alors qu'on était à $40 le baril du pétrole amin'izao fotoana izao isika efa plus de $70 en baril en pétrole. Ianao anga mamboly pétrole? Ianao anga mamokatra pétrole? Zay tany rehetra mividy pétrole hiaran'io daholo. Amin'izao fotoana izao. Mais comment faire?
Any zany le question hoe inona ny atao mba tsy arany zany amin'ny vahoaka. Eo azao dia milaza aminao hoe inona moa nataonao priorité? Misy foana ny priorité tsy maintsy ataon'ny filoham-pirenena. Ny voalohany priorité raha vao tonga teto aho dia hoe ny éducation sy ny santé ny tena priorité. Mafy amin'ny filoham-pirenena ny mahita an'izany hoe renim-pianakaviana maty eo ampiterahana. Mafy zany. Mbola tsy hitanao zany. Fa rehefa mahita an'izany eo maso ny filoham-pirenena dia ozy ianao hoe ho vaiky ty rahapitso. Fa ngamba nangana hôpitaly indray andro e. Tao anatin'ny roa taona nanangana an'ireo bloc opératoire ireo. Le fanteneko antsika teo ireo. Tao anatin'ny roa taona koa sy telo taona nanangana 250 mihoatra centre de santé de base satria mila an'izany. Za tonga teto tamin'ny 2014 azadiny ny tantara. Nous étions un pays sanctionné par tout le monde. Il y a tous les niveaux économiques, diplomatiques, financiers. 92% taux de pauvreté et d'extrême pauvreté. Si vous avez un jeune, c'est que d'extrême pauvreté, vous avez un jeune à Madagascar. Ary za tamin'ny fianaratsoa teo mba jereo ny sary. Inona ny tomobilina nitaingina ny prezidant sy naraka azy rehetrarehetra? Karenjy tompoko ny tomobilina netiko. Karenjy ny tomobilina netiko. Dia ianao ve dia mieritreritra fa tsy fantatry ny prezidant ny repoblika zany? Prezidant ny repoblika mba ilaza aminareo hoe fanetretena ny prezidant ny repoblika io samy manana ny anazy io. Tsy adivaritretsika. Fa président de la République, rehefa mandeha mankany ivelany, hatramin'izay, dia iny, io vol commercial foana andehanany filoha ny Republika. Rehefa tonga any amin'izay tany alehako, milahatra daholo ny filoham-pirenena rehetrarehetra. Hita daholo, Falcon 900, hita daholo Boeing 767, hita daholo ireo avion rehetrarehetra amin'ny filoham-pirenena ireo, na afrikana ara feno. Filoham-pirenena malagasy mandeha amin'ny vol commercial. Mba te hividy avion koa ange raha ohatra tianao e. Ny sasany anankiroa ny vidiny tao anatina mandara e. Fa zao safidiny zany. Fa hoy zaho mantsyantsika hoe rehefa mitsara dia tsarao ny tantara amin'ilay lavitra ohatran'izao. Ngamba ny faraparany izay ilazako dia ny hoe misy fanambo izay ataontsika amin'ny fitohizan'ny asa. Tsy maintsy mitohy ny asa. Ary misy fanambo izay ataontsika eo amin'ny environnement. Miresakitsika teo ilay hoe fanapitehana tontolo iainana. Zaho nge nijoro tany Sydney tany Australie hoe ny lalana anankiray izay hanaovana an'io dia izao ny micréé air protégé maromaro. Ary ny teny tamin'ireo bailleurs de fonds ireo hoe rehefa financer anareo aza mifinanser ny anamboarana an'ilay ala. Fa mifinansevinareo ny karakarana an'ilay olona manodidina an'ilay ala satria reo ny activité andreo ny tokony amboarina.
fatsile hoe amboarinay le alana ho recherche amity zay dia atsanganay ity dia ataonay tsara tarety dia asinay lalana ao anatiny. Amboary le olona manodidina azy, karakarao le olona manodidina azy. Dia maranako azy dia zao mbola lavitra ny lalana fa misy adage fampiasako foana: dire que la route est longue ne la raccourcit pas, mais c'est en faisant le premier pas qu'on va réduire la distance. M'sotra rakizy tam franchistique, c'est l'occasion de poser des questions à notre cher professeur. Merci, donc la séance est terminée. M'sotra tam le pouki, et de va tout flou, sotra ndrindra.